Alors, quelles sont ces maladies? Il a commencé à énumérer ces maladies. Il a commencé à énumérer ces maladies. Alors, il m'a dit ceci. Il règne. Lorsque les gens restent à la maison et ne viennent pas m'adorer, est-ce que c'est bien ce que ces gens font? Ils ne savent pas que moi je suis là. J'attends leur louange et leur adoration. Pourquoi ces gens ne sanctifient pas ma journée où je suis là, entendre leur louange et leur adoration? Il avait regretté. Il a dit lorsqu'ils font ça, ils sont en train de détruire peut-être l'oreille, peut-être l'œil. Ils ne savent pas. Ils sont en train de détruire la colonne vertébrale. Et sachez-le, lorsque vous détruisez la colonne vertébrale, vous ne pouvez pas marcher. Lorsqu'il parlait, il pleurait. Il pleurait vraiment. Il disait toujours mon église, mon église, mon église. Alors ça m'a fait vraiment très mal. Il a dit, tout ce que la personne fait comme transgression de ma loi, c'est une maladie. Lorsque les gens n'obéissent pas à mes paroles, c'est une maladie qu'ils amènent à l'église. Souvenez-vous, lorsque je vous ai parlé de la louange et l'adoration, je vous ai parlé de danse. Lorsque vous dansez à l'église, des danses profanes, des danses qui n'adorent pas notre Seigneur, des danses réservées pour la part des sorciers qui vous amenez à l'église. Lorsque vous chantez des chansons qui ne montent pas chez notre Dieu, c'est une maladie qui vous amène à l'église. Il m'a dit, les pasteurs qui n'enseignent pas la vérité, qui rend la vérité captive, c'est une maladie qu'ils amènent à l'église. Le pasteur doit enseigner la vérité. Le message que le Seigneur avait donné, de ne craindre personne, de parler lorsque le Seigneur ordonne de parler. Si vous ne faites pas cela, c'est une maladie qui vous amène à l'église. Et lorsque vous ne voulez pas enseigner la vérité, ça amène une autre maladie qui est la division, la rébellion à l'église. Il m'a parlé des maladies selon des groupes. Il avait parlé de la jeunesse. Il a parlé de chrétiens. Il a parlé de l'église. Il y a des maladies que la jeunesse amène à l'église. Il y a des maladies en général que tout chrétien peut amener à l'église. Il y a des maladies que l'église lui-même. Donc j'ai dit l'église, le membre qui vient là-bas, tout membre qui vient là-bas amène ça. Faisons attention. Alors, lorsqu'il m'avait dit de prendre mon bloc-notes pour dire, c'est que la fille a commencé par citer des maladies. Il développe, il dit, écrit. Il cite, il développe, il écrit. Il cite, il m'explique, il développe. Et il y a toute une liste de maladies de l'église que le Seigneur m'a donnée. Toute une liste. Et cette liste, je veux maintenant vous les donner. Quelles sont les maladies de l'église? Amen. Isaorantsika ny tompo lehibe ny amin'izay fizarana rehetra teo zay satria le devoly tsy faly tapatapaka le izy, tapatapaka fa miezaka ao de no hoe manambatra an'le izy amen, miezaka manohy an'le izy, le devoly manapaka le izy mihitsy. Ataontsika hoe combat satria fatany hoe fa le zavatra amin'ny fahamarinana no toriana sy ambara, ary le zavatra ataon'izy ireo mihitsy no devolena, de zavatra zay no tsy zakan'izy ireo. Kanefa kosa ny tompontsika
dia ho foana miaro antsika. Amen. Araka an'izay rehetra voaraintsika teo zany a, araka an'izay rehetra voaraintsika teo a, dia araka an'izay zany hitondrantsika ny vavaka. Araka an'izay hitondrantsika ny vavaka, raisitsika amin'ilay farany izay nozarainy teo nomeny mpanompony teo zany izay ny tiany fanahy masina hoentina vavaka ataontsika voalohany dia amin'ny aretina izay hita ao anatin'ny fiangonana. Nanazava izy zany ny aretina hita ao anatin'ny fiangonana, ny tongotra, ny tanana, ny sofina, ny maso, ny loha, ny fisainana, ny kibo, zany rehetrarehetra zany, ny lamosina, zany hoe aretina natsapa mihitsy izy marary zany. Tena mahatsapa zany izy, tena hoe tsy zakan'ilay aretina satria ilay zavatra zany izay hambara amin'ny olona tsy maintsy mandalo an'io expérience io ianao ahafahanao manambara an'ilay zavatra niainanao. Tena nilalovanao ilay zavatra, tena nilalovanao dia izay no zarainao satria ianao tsy afaka hizara ny zavatra tsy nilalovanao, tsy tsapanao akory izay zavatra izay, tsy tsapanao akory ny douleur izay, tsy tsapanao akory zany hoe ny fahararian'ilay izy raha tsy mandalo an'io ianao. Izay mahatonga ny olona zany ohatra zao tao anatin'ny fahafatesana izy, eo ambovon'ny fahafatesana izy, Jesosy tonga nasitrana azy, nampitsangana azy, fa tena mijoro izy satria mitsangana izy satria tena hoe nandalo tsapany vatany mihitsy le harariany teo tena hoe zavatra nanjo azy teo fa ny tompo no nanasitrany sy nampitsangana azy, namelona azy indray. Dia tena mijoro izy, zay mahatonga hoe ny olona tany amin'ny elo satria na tena hoe mangiry firy izy tany, na hatsiaro mamay izy, le zavatra torianao zany dia expérience nilalovanao. Fa tsy azontsika atao makamaka eny fotsiny, marina misy hoe misy ny zavatra hoe henitsika dia afaka hoe zaraintsika, fa le izy aloha mila iainantsika ny lalovantsika. Azy zavatra izay averiko foana satria misy fotoana miteny azy foana hoe le zavatra toriako dia zavatra lalovako. Amen. Satria tsy tsapanao mihitsy hoe akataka anao amin'izay fotoana izay, sahalan'ny hoe fombafomba satria nianina ohatra izao ry dia iny koa ny alaiko taka, fa le izy tena hoe zavatra iainanao. Jesosy mihitsy mampandalo an'izy eo amin'ny fiainanao, tena mpandaloviny an'iny ianao tahaka ny tenenin'ny mpanompony teo. Nolalovany mihitsy, nolalovany mihitsy le zavatra, narary ny vatany manontolo, nampatsapahany toko azy ohatr'izany ny fiangonana ankehitriny, marary ny fiangonana satria nahoana makany am-piangonana nefa maso tsy mahita, araka ny zavainy teo, zany hoe ny masom-panahintsika tsy misokatra, tsy mahita, tsy mahazo révélation, izay mahatonga antsika mora manome tsiny, mora manohitra satria ny masom-panahintsika tsy misokatra, ny masontsika tsy mahita. Mandeha ihany tsika mivavaka fa ny masontsika aveugle, tsy mahita. Mandeha ihany tsika am-piangonana fa ny sofintsika tsy mandre satria tsika ihany no mandoto azy, tsika ihany no mandoto azy. Halleluja. Ahoana amin'ny fomba ahoana ndotoantsika anazy mahatonga ny tompony teny hoe marary ny fiangonana? Amin'ny masontsika ohatra mijery zava-poana, masontsika lanintsika mijery télé, ohatra antsika manomboka minuit jusqu'au matin, afaka tsara antsika mijery télé. Dia laninao amin'inona zany iny masonao iny, simbainao amin'inona? Iny télé jerenao iny film iny, rehetrarehetra io film télé jerenao devoly daholo eo. Iny anefa mivoaka avy eo manafoka anao ka manakona ny masom-pananao. Raha ohatra ka mijery zava-poana foana ianao amin'io masonao, tsy ahita, tsy azo révélation mihitsy ianao, tsy ahita nofo mihitsy ianao, tsy ahita ny fahitana mihitsy ianao, tsy handre feon'ny Jesosy mihitsy ianao. Ohatra io sofinao io lotonao foana, lotonao miresadresaka, mihaino teny ianao tsy voahevitra teny avy ery, ao ny hiran'izao tontolo izao, fampianaran-diso zany rehetra zany mandoto ny sofintsika ka antsika tsy maheno ny feon'ny fanahy masina.
amen. Ao anatin'izay ihany koa ny tongotra araka ny hazavainy teo le dia any amin'izao tontolo zao haintsika any am-piangonana tsy azo mifangaro mihitsy ireo. Tsika afaka mandihy fa tsy manao diny zao tontolo zao talotra io mbola renynao ataontsika mandihy ho an'i Jesosy ka mandihy an'i Jesosy fa mila mitandrina ny tanana tahaka an'izay. Izany hoe tsika ihany zany manimba ilay tempolin'Andriamanitra. Iza ny tempolin'Andriamanitra? Izasy ianao. Itsika izasy ianao le corps de Christ. Mazava le teny tao. Itsika le tempoly ankehitriny. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra izay manimba ny tempolin'Andriamanitra dia ho simbainy koa. Ho simbain'Andriamanitra koa. Ka ao anatin'izay tsika hifona amin'ny Jesosy tsika. Hifona amin'ny tompontsika zany anadiovany ny tempoliny. Ny tempoliny dia zasy ianao. Zasy ianao le tempoly. Amen. Andao tsika hifona. Andao tsika hifona amin'ny Jesosy. Alleluia. Mba hamboariny Jesosy, ho dioviny Jesosy ny tenantsika io vatantsika io. Mba tena ho tempoly masina hitoerany. Tempoly masina hitoerany Jesosy. Asandrato ny feonao. Tenena amin'ny Jesosy, Jesosy diovo ny tenako. Diovo mba ho tempoly masina hidiranao, ho ampiasainao, mba hafaly ianao. Hivavaka tsika. Halleluia. Tompo rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Mbola manantona anao zay amin'izao alina izao mifona mibebaka Jesosy. Mifona mibebaka Jesosy malalo satria izay no tempolinao. Izay no tempolinao dada malalo. Mandohalika eto anatrehanao manoloana ny seza fiandriananao a Jesosy malalo. Mifona Jesosy any amin'ny lelanay satria izay ihany mandoto an'io lelanay io. Tsy miambina ny lelanay izay fa miteniteny foana, mitsaratsara, manaratsy avy amin'ny lelanay io. Izany nefa Jesosy dia izay no tempolinao nefa izay indray mandoto ny tempolinao masina Jesosy. Mifona zay tompony amin'ny masonay satria io masonay entinay mijery zava-poana mamindrafo Jesosy. Mifona ihany koa amin'izay rehetra Jesosy ny raisy ny tananay satria mandoto ny fiangonanao izay. Inalehany tongotray rehetra avy any amin'ny boîte de nuit izay makany am-piangonana, avy any amin'ny fitsangajangana amin'ny hôtely izay makany am-piangonana. Moa izany va no tempolinao? Moa izany va no zanakao? Mifona izay Jesosy. Mifona fa izay no mandoto ny tempolinao. Mifona eto anatrehanao Jesosy. Mamindrafo ny zanakao rehetra Jesosy malalo. Mandoto ny tempolinao zay ny amin'ny fijerinay, ny amin'ny sofinay, ny amin'ny lelanay, ny amin'ny fonay indrindrandrindra Jesosy. Anatin'ny fonay izay maloto. Mifona Tompo. Mifona fa izay tokony ilay maloto tsy mendrika na ny antsoanao aza Jesosy. Ko ankehitriny izay Jesosy manantona anao, anarina ny fiainanay, anarina ny mombanay rehetra Jesosy. Satria ianao Andriamanitra dia tsy azo vazivaziana ianao fa izay afafinay olombelona ihany no miatra aminay. Ko mamindrafo aminay Jesosy. Mba tsy ho simbainao izay. Mba tsy ho arianao any amin'ny elo izay. Satria ianao Andriamanitra no manary any amin'ny elo. Hoy ianao matahoran'Andriamanitra izay manary anareo any amin'ny elo fa aza matahotra olombelona. Ko reto izay Jesosy mandohalika eto anatrehanao. Enoy ny fifonanay Jesosy. Enoy ny fitarainanay Jesosy. Mba ho tempolinao masina izay toeranao. Andre ny feonao, ahita ny voninahitranao.
misaotra raha io. Amen. Alleluia, amen. Ny vavaka ho antsika manaraka zany dia hivavaka antsika araka ny hazavainy teo ny amin'izay manao manaraka manao ny mpanompon'Andriamanitra izay ao anatin'ny fampianaran-diso. Hitantsika ny fahatezeran'ny Tompo tena tezitra ny Tompo zany ho antsika mpanompony, ho antsika zanany izay ao anatin'ny fampianaran-diso. Mila antsika zany hiverina amin'ny fampianarana marina satria raha nilaza izy maro izy ny pastera tsy mahatazona Baiboly tsony, zany hoe resaka ara-panahy ny tenenin'ny Tompo eto, tsy mahatazona tsony izy ilay Baiboly. Itsika zany raha vao manala na maningotra an'io tenin'Andriamanitra io, manova an'io tenin'Andriamanitra io, miala ny fanahy masina, tsy ny fanan'Andriamanitra tsony mitarika antsika, na dia mahay mitoro inona ary isika, tsy fanan'Andriamanitra tsony mitarika antsika satria Andriamanitra dia teny ary tsy azontsika nalana, tsy azontsika nampina ny teniny. Tsy nataontsika atahotra olona fa natao atahotra an'Andriamanitra. Aoka zany tsika andeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra marina ka tsy hanova an'io tenin'io, tsy hanova an'io tenin'io noho ny amin'ny anina, noho ny amin'ny rakoto, noho ny amin'ny rabe, noho ny amin'ilay mpanan-karena, noho ny amin'ilay namako, dia hovaiko ilay tenin'Andriamanitra, amboariko ilay tenin'Andriamanitra. Tsika tsy mahay manova an'io tenin'Andriamanitra io, tsy mahay manova an'io isika. Fa raha tsika manova an'io dia ho esorina koa ny fanahiny ao anatintsika, ary tsy mahay manala, manaisotra, analana ilay teny mavesatra, ilay teny tsy zaka, tsy azotsika atao ohatr'izany ny tenin'Andriamanitra. Rehefa io no teniny na mavesatra na toy inona dia tsy maintsy arahintsika. Alleluia. Ataontsika ahoana ho tafiditra any amin'ny fiainana mandrakizay raha tsika tsy mankatao ny teniny, na dia mafy ary, na dia mila tsy ho zaka ary. Mila antsika ho mpankatò, manao pratika, mampihatra. Tsy miandry tsika hare marary vao zay hampihatra azy. Aleo tsika miaino ny teniny dia indreo hoe enitsika le teny amin'izao dia hampiharitsika toy izay hiala ny fahatezeran'Andriamanitra. Mazava ny fanazavana satria ilay pastera zany amin'izao vaninandro antsika zao, pastera manova le teny, manova le teny. Satria matahotra olona, satria matahotra ny ondry tarihiny ao, miverina foana le teny, satria matahotra zany hoe reto olona reto hiabandona dia za rery sisa. Tsy resaka azakazaka ho any an-danitra, tsy resaka marona olona mihitsy, no tsy resaka marona olona, fa resaka qualité. Manao ahoana ny ara-pananao. Nananatra mihitsy Jesosy ny mpianatra amin'ny Luka 12 angamba izy milaza an'iny. Tandremo izy ny fampianaran'ny Fariseo sy Sadiseo, aza matahotra an'izy ireo. Taka izay ny teny Jesosy tao. Fa matahora ho izy an'Andriamanitra rainareo izay anaranareo any amin'ny elo. Matahora.
Jesosy. Rehefa atsika tsy any Jesosy dia ny Satana zay. Ary tsy afaka hiaro atsika mihitsy Jesosy, tsy afaka hiaro atsika. Fa itsika le mandeha amin'ny marina no arovan'i Jesosy. Amen. Ka hivavaka atsika ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra izay ao anatin'izay fampianaran-diso zay, mivavaka ho an'ny tenantsika koa mba tsy ho tafalatsaka amin'izay. Satria mazava teny hoe izay rehetra tsy mandeha amin'ny saine doctrine. Saine doctrine moa zany hoe tsy mandeha amin'ny fampianarana marina, tsy mandeha amin'ny fampianarana tsisy kilema, tsy mampianatra, tsy mitorina io dia tsy afaka hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Anazava an'izay izy. Na dia hoe évangéliste aho, na dia docteur aho, na dia mpaminany aho, ka raha ohatra ka amboamboariko fotsiny izy azoako olona maro anaraka mba be dia be le olona ho tia anahy, tsy le olona ho tia anao mihitsy. Jesosy tsy tian'olona zany. Na Jesosy ary nalan'olona. Halleluja. Na Jesosy ary nalan'olona nenjena. Vao maika moa isika. Amen. Ka fotoana zany zao ijorotsika amin'ny marina, amin'ny fampianarana marina no araho, mba havovonjy ny fanahinao sy ny fanahiko. Amen. Vavaka atsika. Tompo rainay tsara indrindra. Eny Jesosy, tianao tokoa zay matoa ianao miteny, tianao tokoa zay matoa anarinao Jesosy. Mifoana manokana ho an'ny mpanomponao rehetra Jesosy, tafalatsaka ka tsy mahatazona intsony ny Baiboly. Satria Andriamanitra tsy azo vazivaziana ianao. Raha vao miala amin'ny fahamarinanao izay Jesosy dia miala ny fanahinao masina. Tsy miteny ny fanahinao masina raha vao ao anatin'ny fahamarinana izay. Lasa ny fanahy lainga no tafiditra ao aminay. Ka mifona izay Jesosy, mifona ho an'ny mpanomponao rehetra, atsangano Jesosy, averenao aminao indray Jesosy malalo. Averenao aminao ny mpanomponao rehetra maneran-tany Jesosy. Maro ny kristianina mitsangana, mitory, manambara anao, nefa hoizanao vitsy ny ho any an-danitra. Jesosy, mamindra fo aminay dado, mamindra fo aminay Jesosy malalo. Nanambara ianao fa tao anatin'ny adiny 4 ny tondranao ny mpanomponao, nefa tsisy kristiana anankiray tafiditra tany an-danitra. Jesosy, mifony izay. Nefa any amin'ny elo isa-minitra segondra milatsaka ny olona tahaka ny rano, mitete, mikorina ny olona makany amin'ny elo. Jesosy, mamindra fo dado, mamindra fo amin'ny mpanomponao Jesosy. Averenao amin'ny fitiavana voalohany ny mpanomponao rehetra, izahay zanakao Jesosy. Averenao amin'ny fitiavana voalohany ho tianao amin'ny fonay rehetra, amin'ny sainay rehetra, amin'ny herinay rehetra Jesosy. Hiala amin'ny fahotana, andeha amin'ny fahamarinana, tsy hanaiky ny fampianarana amboamboarina, tsy hanaiky ny fampianaran-diso Jesosy malalo. Mba hijoro izahay, na ho tian'olona, na tsy ho tian'olona, na ho alan'olona, na ho enjehin'olona Jesosy. Ataovy fikitra aminao, ataovy banjina aminao, na manoloana n'iza Jesosy. Tompo zany tadiavinao aminay, na manoloana ny mpanjaka, na manoloana ny mpitandro filamenana, na manoloana ny filoham-pirenena, aoka izay ijoro amin'ny marina mandrakariva Jesosy malalo. Jesosy, tany izay fa tsy mahatana anao. Meo anay le fanahy mahery Jesosy, meo anay le fanahy Jesosy mahery, mba tsy ho tafalatsaka izay amin'ny fahotana, mba tsy ho tafalatsaka izay mitahotra olona Jesosy. Meo fanahy mahery izay Tompo, hiasa ao anatinay, ampahery anay, mba tsy hampihozongozona anay Jesosy amin'ny fahamarinanao. Misaotra Jesosy. Amen.
Amen. Mivavaka manaraka antsika. Hitatsika ny fanazavaniny amin'ny bibilava de satana endrika satana endrika ny Lucifera. Efa tapaka ny lohan'ny satana, lohan'le bibilava. Fantatsika tsara zany hoe Jesosy teo amin'ny fijaliana ny écrasé, nanapaka nanitsaka ny lohan'ny menarana ary nomena antsika koa ny fahefana ao amin'ny Lioka 10 angamba izy 10 efa nomena antsika ny hery sy ny fahefana anitsaka ny maingoka sy ny menarana. Izany hoe nomena ny hery izao senao. Ka hitatsika nasehon'ny tompo azy satria tontolo nara-panana ambaran'ny tompo hoe io le serpent eo io le bibilava eo de mandalo le olona. Raha ianao le feno ny hery ka mandalo eo anao anamihetsika io serpent io mety hetsika izy fa tsy tahitranao valasa mandeha satria ny hery ao anatinao mahery ny fanahy masina. Fa raha ohatra kosa ianao tsy ampy hery, mbola mora mivilivily de mandalo an'io serpent io ianao de ilay devoly satana vao mihetsika kely io de mikorapaka ianao na soa latsaka ianao na soa menjera ianao de lasa mety hoe tsotafarina indray, tsotafarina intsony, tsotafatsangana intsony. Zany hoe resaka tontolo nara-panahiny tenenin'i Jesosy eo. Ho antsika kristianina, ho antsika zay manara-dian'i Jesosy, nomena heritsika ry havana nandray ny fanahy masina. Tsika vao nanolo tena de nandray ny fanahy masina. Fa itsika mila mikolokolo ny fanahy masina mba hahafahantsika handresy ny fahavalitsika. Satria le satana no ariny eo. Lay namitaka any Adama sy Eva. Lay namitaka any Adama sy Eva ary mbola mamitaka izao tontolo izao. Tsika nefa tsy ao anatin'izay tsony. Ahoana ary ny andresentsika no na ny herin'ny vatantsika fotsiny tsy andresy an'io. Raha mahazahon'izao sy ianao tsy andresy an'io. Fa lay fanahy n'Andriamanitra zay nomeny antsika, io no ao anatsika ka kolokoloitsika tsara, hajaitsika, enoitsika. Tena hoe satria ny fanahy masina sensible. Vao misy zavatra kely ny mora miala ny fanahy masina, misitaka izy. Asakasaka ny amerenanao an'iny koa. Ka zay le hoe mila ianao zany eo amin'ny fanatrehan'ny tompo foana. Anitsahanao an'io menarana io de mila feno hery ianao. Azonao ny fahefana, mila feno hery ianao de ny fanahy masina. Ka aza matahotra ny endriky ny bibilava de endriky ny zao fiainana zao ihany koa. Satria izy no miasa amin'ity zao tontolo zao ty. Mandeha ianao ohatra, mamindra ianao zao kristiana, misy zavatra kely eny an-dalana, ohatra fotsiny hoe ndao fa hitako ianao izy satana fa kristiana, mandalo ny testa, mandalo ny fakapana, eo no jerenanao, eo ianao no mila mandresy an'ilay, satria efa tapaka ny lohan'io efa niresiny Jesosy teo amin'ny fijaliana. Satria tontolo nara-panahiny ambetsaka ara-panahiny zao avain'ny tompo eo. Mandalo ianao ohatra, mandalo ny fakapana, mila resinao iny, tsy tahitra intsony ianao. Amen. Mandalo ohatra ny olona, mandalo ny raisiko ohatra zao ohatra hoe misy olona ohatra miteny ratsy ianao, misy olona ohatra manaratsy ianao, enao zay zavatra zay efa tsy tahitra intsony ianao. Satria reny le ampiasain'ny satana, reny le veine ny satana. Tsy miozongozona intsony ianao. Satria ianao raha vao miheno an'iny sofinao tahitra ny fonao mamaly ianao latsaka anao amin'izay fotoana izay. Amen. Lasa ianao, enao iny mamindra foana ianao lasa, tsy mitoditodika. Izay no tafakatra manitsy ny diany foana. Fa raha vao tsika miherikerika de ho latsaka. Amen. Ka hivavaka tsika
ivavaka atsika ngataka amin'ny tompo zany tsika zany mba homeny hery zao ianao mba tsy herikerika, mba tsy ataotra ny zavatra misy na am'izao fiainana zao. Ohatra hoe andro mahoro zao, maro ny zavatra hitranga, maro ny zavatra hiseho, fa raha tsika feno fanahy masina tsy matahotra andreo tsony na ho faty ary. Tsy matahotra na ho faty. Ninina manoloana anahy na ho vy na ho vato mandroso. Mafy ny fiainana, isy ny mosary, isy ny arety mandringana, isy ny guerre, lasa manao ny diako foana. Amen. Izay le hoe tsy mizongozona ianao. Nanorina ny tranonao teo ambony vatolampy ianao fa tsy teo amin'ny fasika. De miorina amin'ny Jesosy. Ka ivavaka zasa ianao. Angatao amin'ny Jesosy homeny hery lehibe ianao mba hery tena hoe azonao hoe tsy ampizongozona anao. Tsy ampitoditodika anao. Tsy asolafaka anao, tsy akivy anao. Ho kivy anao satria mafy ny fiainana. Ho kivy anao satria mety hisy ny zavatra hitranga tampoka. Tohizo ny dianao, angataka amin'ny tompontsika zany. Halleluja. Jesosy malala, mbola mivavaka zay Jesosy. Miantso ny anaranao. Jesosy malala. Na de manao tomoyary ny devoly Satana. Na de mirehareha izy mahery ambony heriny ianao. Ambony hery satria ianao no namorona azy Jesosy. Ianao lay Andriamanitra. Ka ny angatanay Jesosy de nofenonao hery izay zanakao. Nofenonao hery izay Tompo. Ka manoloana ny zavatra rehetra zay mandalo eo amin'ny fiainanay Jesosy. Fitsapana, fakapana, fizaham-toetra. Aoka zay tsy toditodika Jesosy. Aoka izay Jesosy ibanjina anao hatrany. Jesosy ameo hery izay de ny hery ny fanahinao masina afana indresena ny asany maizina sy ny asany Satana rehetra. Satria ny devoly Satana de faresy. Ary efa nitsanao teo ambony hazo fijaliana zany Jesosy. Efa tapaka ny lohany, efa tsy manana hery intsony. Ka aoka zay tsy atahotra Jesosy. Aoka zay hijoro hatrany Jesosy malalo. Halleluja. Misaotra Jesosy. Mankasitraka anao Jesosy. Amen. Eto mampatsiahy fanahy masina an Lazarosy sy ilay mpanan-karena. Mampatsiahy fanahy masina eto. Jerentsika Lazarosy niafara tamin'ny feno aretina. Nisy aretina koa ngamba izy iny. Noia feno zany hoe nisy baibay ny tenany teo anoloan'le mpanan-karena. Ny alika ny lelaka azy hitatsika hoe aiza ny afarany. Aiza mitany zany. Tena hoe mirefarefa mitany. Tsisy mpijery tsony. Mety afara amin'izany tsika. Fa moa ve tsika hiverin-dalana. Fa jereo ny afaran'le mpanan-karena. Tato ato ny Tompo de manome foana an'le resaka mpanan-karena sy ny manitra. Ka ao anatin'izay tsika tsy homenatra tsika na de manitra anitra. Lazarosy lasa nangataka. Ahoana ny afaran'i Joba. Joba ihany koa. Ny afara miaretina baibay ny tenany. Ny zanany maty. Ny vadiny naneso azy. Mialafa io Andriamanitra ao ihany no mahatonga toy izao sy ny sisa. Fa ahoana Joba tsy niala tamin'Andriamanitra. Izay nandresetsika ny Satana ry havana. Maharesy azy tsika amin'izay fotoana izay. Amen. Maharesy azy tsika. Fa raha mbola tsika mijery izao zavatra amin'ny fiainana izao zany dia raha vao zavatra amin'izao fiainana izao zany jerentsika mbola mitoditodika tsika. Mbola mora miazakazaka tsika. Dia ahoana mbola sarotra amintsika hidirantsika amin'ny fanjakany lanitra.
amen. Fa manaiky ianao na par terre ary na hitsahina. Zay zany antony nanomezan'ny fanahy masina teo Lazarosy. Fa ahoana ny hafaran'le mpanan-karena rehefa avy eo. Amen. Mampahely antsika zany ao anatin'izay mba hijoro tsara. Vavaka manaraka ho antsika. Angataka amin'ny tompontsika anao ny asany amin'ny fahamarinana trany. Zay zany ny antsika vavaka manaraka. Io asan'Andriamanitra ataontsika io zany mba tena antsika hijoro amin'ny fahamarinana foana. Na ho avy ny tempête, na ho avy ny zavatra rehetra isy ety ambony tany dia hijoro hatrany. Fijoroana zany ny angatahantsika amin'izao andro farany izao. Tena hijoro tsara. Averimberin'ny tompo foana zay hijoro tsara, hiorina tsara ao amin'i Jesosy, miorena tsara io zaza miova. Satria ho mafy ny zavatra ho avy. Tsy fantatsika ny zavatra ho avy 2024. Mampiomana antsika zany Jesosy ao anatin'izay. Ngamba hitantsika corona iny tampoka. Ary mafy ny fiantraikany satria nihiditra amin'ny frontiera maneran-tany. Ho avy ny fotoana tsy hisy na ny fandraisana tsony na ny jiro tsy hisy tsony. Halleluja. Tsy hisy na ny jiro riavana. Ho tapaka na ny internet. Kaoka antsika hiorina tsara hatrany. Izany hoe tsika zany tsy mibaze tsony tsika amin'ny zavatra hitantsika maso eo. Tsy mijery an'io tsony tsika. Halleluja. Fanetretena tanteraka zany angatahantsika amin'ny tompo. Satria tsika rehefa mahay manetry tena mijoro. Mijoro amin'ny fahamarinana. Fanetretena ny Lazarosy nidina ambany andeha angataka any amin'ny mpanan-karena. Mety nanana izy azy izy. Joba nanana izy azy. Ho avy ny fizahantsoetra mamay hiatra amin'ity tany ity. Niza na kristiana na tsy kristiana andalo fizahantsoetra mamay tsika. Fa izay mahatratra amin'ny farany izy novonjena. Hivavaka antsika angataka amin'ny tompo. Ho tazominy mafy. Araka ny teniny eo amin'ny Apokalipsy. Toko 7 angamba izy milaza an'izay. Izy hiaro antsika. Raha antsika mitandrina ny teniny eo amin'ny fahamarinana, izy no miaro antsika. Amin'ny fizahantsoetra mamay satria tsika tsy maintsy mandalo an'io. Manivana, sy vanina izao senao. Hoe atraiza ny niveau ny ara-panahiko sy ny ara-pananao. Ny niveau ny fahamasinanao, ny niveau ny fahamarinanao. Sy vanin'Andriamanitra io, sy vanin' Jesosy. Lanjainy. Laza amin'izay koa ngamba izy any Apokalipsy. Nisy fotoana nanova an'izay hoe lanjaina ho izy. Ny péché. Ny péché hoe raha ohatra tamin'izay nofina sionena le lanja hitako niakatra be tamin'izay ny lelako. Satria tamin'izay za mbola tsy natazona an'ity lelako ty. Mbola tia resaka. Tia halala le fiainan'olona eto sy eroa. Zany rehetra zany mila miala. Mila maty, mila mangina satria raha antsika mivavaka nefa tsy matazona ny lelantsika, zava-poana mampivavaka antsika. Hitako amin'ny nofoko lela ho izy ny fanahy masina ambony péché ny lelako. Ny diako vatra tamin'i Jesosy. Ny diako vatra tamin'ny tompo. Fa ny problème ny olany namana sisa fa tsy dirako tsony zany.
Zany hoe ny tompo arakaraka ny fangatahanao ny tompo mamaly, arakaraka ny entahitanao ny tompo mamaly ianao. Concentre toi zany ianao amin'ny ara-panahinao. Jereo ny ara-panahinao. Fantarony ianao aza miditra ny amin'ny olona mihitsy. Teo taloha zao tena tsy haiko hoe ahoana ny alako amin'ity. Fa ny fanahy masina manampy. Raha vao be namana ianao tsy maintsy tafalatsaka amin'ny fahotana. Halleluja. Raha vao tia resaka anao tafalatsaka amin'ny fahotana. Anaran'ny tompo anao hoe ambony peseny. Izany hoe lanjaina. Lanjaina ihany koa ny fahamarina sy ny asa rehetra ataontsika ety. Mandalo afo jerena le fahamarinanao, mijoro amin'ny fahamarina. Mandalo afo jerena ny fahamasinanao. Mila niveaunao très élevé. Zay natafakatra atsika. Amen. Sahitantsika amin'i Jesosy. Ka hivavaka atsika. Agataka amin'i Jesosy tsika. Mba hanao ny asany amin'ny fahamarinana hatrany, hijoro tsara, hijoro amin'ny fahamarinana, hijoro amin'ny fahamasinana. Efa zavatra hoe henontsika hoe fantatsika mpanompon'Andriamanitra marina miteny amintsika hoe tsy azo atao n'izao dia atao. Satria ny fahamasina Jesosy mijery hatramin'ny zavatra kely indrindra. Misy tsika voafandrika amin'izay zavatra zay. Hoe tsy mijery an'izany tompo fa zavatra ngeza ihany. Tsia na hatramin'ny kofehy na hatramin'ny fanjaitra. Jerentsika ny zanak'Israely hatramin'ny manjaitra ny akanjony. Jesosy mihitsy niteny hoe couleur bleu. Misy antony matoa izy miteny. Ka hivavaka atsika. Hivavaka atsika anaiky. Anaiky izay rehetra lazainy amintsika. Tsy azo atao manao signe satanique fa mampiditra ny amiens satria voalaza atao daholo zay dia manaiky aho. Manaiky aho avonjy ny fanahiko. Tsy azo atao manao lamba satanique, misy ny lamba anaovantsika misy signe satanique tsy ataoko. Amen. Satria envoûteny le devoly. Tonga le devoly miditra amin'iny signe iny. Ka raha anaovanao iny akanjo iny matory ianao na ohatra hoe tafiny ianao dia tsy anatrika ao mihitsy Jesosy, tsy anatrika ny fanahy masina, tsy anatrika amin'ny sarina satana. Misy sary le anaovantsika, misy sarisary reny. Sarina bibilava, sarina dragon. Tsy ho tonga ao mihitsy ny fanahy masina misy sary iny satria dragon lasainao zany mandohalika amin'ny dragon. Amen. Ka matoa Jesosy miteny zany hamonjena ny fanahintsika. Hivavaka atsika. Jesosy malalo. Eny tompo malalo, tianao tokoa zay hijoro marina hatrany, hijoro amin'ny fahamarina, hijoro amin'ny fahamasinana. Ajoroy hatrany izay Jesosy. Ajoroy amin'ny fahamarinanao izay Jesosy hijoro tsara, hiazonanao tsara, andeha amin'ny fahamarinana, andeha amin'ny fahamasinana. Tano izay Jesosy, atsangano izay Jesosy, indrindra amin'ny asanao, amin'ny aniranao anay, amin'izay rehetra andefasanao anay. Tsy homenatra izay Jesosy ny miteny, ny mifona amin'ny fahotana vitanay. Fa izany no andavonay ny satana, izany no nalana baraka ny satana. Jesosy malalo, ajoroy izay. Tano mafy izay Jesosy, ty ho voahozongozona. Eo anay le finoana matanjaka, le finoana mahery, le finoana mahafindra tendrombohitra. Ijoroana hitazomana ianao hatramin'ny farany Jesosy. Ka tsy hijery na iza na iza izay, tsy hatahotra na iza izay. Afa-tsy ianao ilay Jesosy Kristy to, velona avy any Nazareta. Halleluja. Fenoy fanahy mahery mandrakariva izay tompo. Fenoy ilay fanahinao mahery mandrakariva. Halleluja. Amen. Vavaka ataontsika manaraka ny amin'ny hira fiderana. Hivavaka atsika ho an'ny mpihira evangelika rehetra, ny mpihira zay midera an'Andriamanitra. Satria maro midera ny tompo fa tsy en relation amin'ny Jesosy tsony.
mitovy ny mpihira evangelika mitovy amin'ny mpitory manahaka hoe pasteur evangelista satria ny hira itoriana ny filazantsara hitantsika ny fijovavom-bela teo hoe Alemoloto frère Alemoloto tafiditra any an-danitra satria no hira fiderana izy itomana ny fanahy ho ao amin'ny Jesosy fa tsy natao ny hira fiderana ahitana antsika iriariavana tsia ny fiderana dia ho an'Andriamanitra manazava izy teo ny hira fiderana zay antsika voalohany indrindra dia momba an' Jesosy io hira io fanomezana voninahitra an' Jesosy. Ny faharoa fiderana ny amin'ny ran Jesosy le fankalazana fanomezana voninahitra fifaliana fiderana manome voninahitra an'Andriamanitra ny amin'ny ran Jesosy Kristy Tompo izay nanavotana antsika. Io le hira fiderana ny fanavotana Jesosy teo amin'ny hazofijaliana tena zava-dehibe manambara ny fanavotana antsika. Io tokony ho deraintsika isan'andro, io no metsika voninahitra isan'andro. Fa misy le hira enoinao fotsiny le hira fa tsisy anazava izy teo fantatrinao foana tsisy connexion, tsisy fanatrehan'ny Tompo ary ny fanahy masina mirevele anao ny hira tsy avy aminy. Na i mihira an' Jesosy mitovy amin'ny mitory ihany ny mpihira. Na izy mihira an' Jesosy io hira io fa hitanao hoe midera ny Satana. Zany hoe mila mitandrina zany tsika amin'izay zavatra zay. Ka tsika zany mivavaka ataontsika, mivavaka tsika ny mpihira rehetra evangelika. Satria maro ny mpihira na mpihira gasy na mpihira vazaha. Mihira midera an' Jesosy. Fa moa tena midera an' Jesosy marina izy ireo. Moa ve tena hoe an' Jesosy. Satria rehefa izy tsy manana relation amb' Jesosy dikan'izay ny Satana. Amen. Mitovy amin'ny mpanompon'Andriamanitra ihany, mitovy amintsika ihany. Rehefa tsy an' Jesosy dia an' Satana. Ka hivavaka tsika ny mpihira rehetra. Ao ny mihira evangelika ny lamody ny hita. Ao ny mpihira evangelika, mpihira fiderana izy miaraka mpihira an'izao tontolo izao efa nazavaiko tao zay hira fiderana zay efa nazavaiko tao fijorovam-olombelona zay. Andeha ohatra any Mahamasina izy aty Ampale Mahamasina ohatra na Tsonjombe na izy tsy haiko le fihirana fanaovana spectacle. Miaraka mpihira an'izao tontolo izao tsy possible zany. Tsy possible. Ka hivavaka atsika ho an'izy ireo. Hivavaka atsika tsy mitsara fa ny fahamarina no ambara. Hivavaka atsika ifona ihany koa. Na ho an'ny tenatsika. Raha misy hira no henointsika, misy hira no henointsika nefa tsy nakasitrahany Tompo dia hibebahantsika. Zany hoe fona atsika zany ho an'izy ireo. Tompo rainay tsara indrindra ho any an-danitra. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy mifona ho an'ny mpihira rehetra maneran-tany izay mideranao. Be dia be ny mpihira Jesosy na ny chorale aza anatin'izany. Nefa izay Jesosy misy tsy ao anatin'ny sitraponao, tsy manao ny sitraponao, mbola ao anatin'ny fanaon'izao tontolo izao. Mifona izay Jesosy. Mideranao zahay nefa mbola mandeha any amin'ny bara. Mideranao zahay nefa mampirafy ao anaty fitsangajangana fisotroana toka fifohana sigara. Mifona dado mamindrafo Jesosy. Ao ihany koa miaro amin'ny mpihira an'izao tontolo izao satria te halaza. Izany no hita eto zero Tompo. Ka mifona Jesosy ho an'ny mpihira rehetra kristianina nandrainao Tompo sy mpamonjy ao amin'ny fiainany. Nefa Jesosy voafandriky ny Satana hidera azy amin'ny alalany sandoka mitondra ny anaranao
nefa tsy ao akory ianao. Mifona izay Tompo, mifona Tompo, zanakao izy ireo, zanakao izay Jesosy. Jesosy vonjeo ny fanany izy ireo, vonjeo ny fanany izy ireny Jesosy iverinao aminao. Tompo sokafo ny masom-panany mba hiratra halala fantatra Jesosy, ka verina amin'ny fiderana marina anao. Mifona ihany koa izay Jesosy ho an'ny tenanay. Raha nisy ny hira no hirainay Jesosy nefa tsy nakasitranao. Mamindra fo Jesosy, mandohalika eto anatrenao izay. Ampahalalanao mandrakariva, ampahalalao anay mandrakariva ny fahamarinana, ampahalalao anay mandrakariva Jesosy ny marina mba tsy ho tafalatsaka izay mifahotana. Ampahalalao anay ny fiderana izay akasitranao, izay miakatra any aminao. Ampahalalao anay Jesosy. Tompo, enoy ny fifonana, enoy ny vavaka sandratraina aminao. Misaotra indrindra Jesosy ilay mpiaino vavaka. Misaotra indrindra Tompo satria efa miaino ny fifonana ianao Jesosy tamin'ity alina ity. Mankasitraka Dado. Alleluia. Amen. Amen. Saorantsika ny Tompo amin'izay vavaka rehetra nentsika teo izay, ary ny fifonana izay nentsika ho an'ny hafa ihany koa satria matoa tonga ny tenin'ny Tompo izany tsy ho antsika irery ihany fa ho an'ny olona rehetra. Vavaka manaraka ataontsika dia vavaka ho antsika mba ho tehirizin'ny Tompo tsara antsika ho tafakatra any an-danitra, satria nisy koa ny teneny teo hoe misy ny olona efa andalana makany amin'ny helo na dia ety ambony tany. Omaly angamba izay fitsovavam-belona izay nambarana hoe na itsika ety ambony tany aza, ny fanahintsika raha tsy mijoro tsara izany tsika efa lalana makany amin'ny fahaverezana, na dia mbola velona aza, na kristiana na tsy kristiana. Ka hivavaka antsika hangataka amin'ny Tompo mba ho tehiriziny tsara, arovany izasy ianao, mba tsy hoany amin'ny lalan'ny fahaverezana no alehantsika, fa andehany amin'ny lalan'ny fiainana mandrakizay. Hivavaka antsika. Tompo rainay tsara indrindra, eny Jesosy malalo, mbola mangataka aminao izay Tompo malalo, ny arovanao ny tongotray Jesosy, arovo ny tongotray Jesosy tsy hoany amin'ny fahaverezana, arovo Jesosy ny tongotray tsy hoany amin'ny fahaverezana. Jesosy malalo, tsy hoany ny dianay Jesosy, mitondra baiboly izay, mihira izay, midely izay, mitory ianao izay nefa ny lalanay ho any amin'ny fahaverezana. Jesosy vonjeo ny fananay, vonjeo ny fananay Jesosy, mba ho any amin'ny fiainana mandrakizay ny lalana alehanay Jesosy. Sitomy izay Jesosy, sitomy izay raha efa tafalatsaka any Jesosy, hoento izay Jesosy amin'ny lalanao, na dia tery aza ny lalana, na dia tery aza ny lalana, aoka izay anaraka ny lalanao, aoka izay anaraka ny dianao hatrany Jesosy. Arovo ny tongotray Jesosy, arovo ny tongotray tsy ho tafalatsaka izay, arovo ny tongotray Dada malalo. Halleluja. Mba tsy hoany amin'ny fahaverezana ny fananay, mba tsy hoany amin'ny fahaverezana ny fananay Jesosy, fa hoany amin'ny fiainana mandrakizay. Misaotra dera lazo anao, voninahitro anao, ianao izay trampitoradritra ho badrakizay. Misaotra Jesosy. Amen. Halleluja. Amin'izao fotoana izao tsika angataka antsika ny rahan'i Jesosy anadio antsika, angataka ihany koa antsika ny fanahy masina, dia miditra antsika amin'ny combat spirituel. Amen. Ny rahan'i Jesosy aloha angatantsika nadio antsika, nadio ny vatantsika, angatantsika ihany koa ny rahan'i Jesosy andrakotra an'izao toerana izao, afafitsika ny rahan'i Jesosy amin'ny atmosfera rehetra misy antsika, ary ihany koa afafitsika manodidina antsika.
dia orin'izay tsika mangataka ny fanahy masina. Orin'izay tsika mangataka ny fanahy masina. Tompo rainay tsara indrindra ao, mangataka anao zay Jesosy, ny ranao masina anadio anay, anasa anay, andrakotra anay. Ny ranao Jesosy hidiny eto, ny ranao Jesosy mangataka ny ranao ilay mahery izay Jesosy anadio ny tenanay Jesosy satria efa nifony izay teo Tompo malalo, ka ny ranao no angatanay amin'izao fotoana izao, andrakotra ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry manadio anay, ny rano zanak'ondry manadio anay, ny rano zanak'ondry manadio anay, manadio ny lelako, manadio ny masoko, manadio ny fisainako. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny sofoko, ny rano Jesosy manadio ny tanako, ny rano Jesosy manadio ny tongotro, ny foko. Ny ranao Jesosy karabashika. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny masoko, manadio ny lelako. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio ny tanako, manadio ny molotro. Ny rano Jesosy manadio ny fisainako. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy mandrakotra manontolo. Ny ranao Jesosy amin'izao fotoana izao, afafazo amin'ny tranonao. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy afafy, ny rano Jesosy afafy, afafy amin'izao trano izao, afafy any amin'ny toilette, ny amin'ny chambre. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny amin'ny chambre, ny amin'ny toilette, ny amin'ny cuisine. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy afafy amin'ny atmosfera amin'izao trano izao, ny atmosfera lo rehetra. Ny rano Jesosy, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano Jesosy kariabash. Ora baba. Ny ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao, ny amin'ny fitaovana rehetra ampiasaina, ny internet. Ny ranao no afafy Jesosy, ny amin'ny fil rehetra. Ny ranao no afafy, ny amin'ny telefona. Ny ranao no afafy, ny amin'ny baffle amin'ny télévision. Ny ranao no afafy, ny amin'ny parterre. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy afafy eny amin'ny rivotra, eny amin'ny habakabaka. Ny rano Jesosy afafy yariaba shekariababa eny amin'ny lalana. Ny rano Jesosy afafy any amin'ny toerana rehetra samihafa. Ny rano Jesosy afafy amin'ny fondation zao trano zao hatrany ambany tany. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy tao Kalvari. Ny ranao Jesosy mandrakotra ny tolam-baravarana, ny rindrina, ny varavarakely. Ny ranao Jesosy, ny ranao ilay mahery Jesosy, ny ranao ilay mahery Jesosy. Ny rano Jesosy afafy, ny rano Jesosy afafy, ny rano Jesosy afafy. Afafyko ny ranao Jesosy, afafyko ny ranao Jesosy manodidina anay, ny toerana misy anay. Yariaba sekariababa. Ny ranao Jesosy ilay mahery. Halleluja. Sotro ny rano Jesosy tika, sotroy ny rano Jesosy, sotroy ny rano Jesosy anadio anao, anala ny mavesatra rehetra, anala ny tsizy rehetra ny anatinao, anala ny tasitasy rehetra amin'ny robinao. Sotroy ny rano Jesosy, ny rano Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, manala ny mavesatra rehetra, manala ny mavesatra rehetra. Ny rano Jesosy sotroiko amin'izao fotoana izao, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ranao Jesosy. Ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy manadio manasa anay, manadio manasa anay. Ny rano zanak'ondry, ny rano zanak'ondry, ny rano Jesosy sotroko, ny rano Jesosy sotroko, ny
ny rano Jesosy manadio ny taovana rehetra, ny aretina rehetra miafokafona, ny aretina ranofo, ny aretina ra-panahy. Sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao amin'izao fotoana izao, ny rano Jesosy ikorina amin'izao fotoana izao, ny rano Jesosy manadio manasa ny vatako manontolo, sotroko rano Jesosy manadio ny lelako, ny masoko, ny sofoko, ny tanako, ny tongotro. I rano Jesosy, i rano Jesosy sotroko, i rano Jesosy sotroko, i rano Jesosy sotroko. Manala taolana rehetra, manala taolana ny tsoka hatrany amin'ny tsoka rehetra. I rano Jesosy sotroko, i rano Jesosy sotroko, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, satria ny ranao Jesosy no korina ty anatiko. Ny raha rehetra tsy avy ianao dia efa miala, fa ny ranao Jesosy, ny ranao satria voavidinao amin'ny ranao a Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy. I rano zana-kodry, i rano zana-kodry, i rano zana-kodry, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko ranao Jesosy. Kariaba shekariaba, ora baba shekarababa. Sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko rano zana-kodry, sotroko rano zana-kodry, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy, sotroko rano Jesosy. Sotroko ranao Jesosy, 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 sotroko ranao Jesosy. Karibu shakaribu. Oria baba. Oria baba. Sotroko ranao Jesosy, ranao Jesosy. Ra Jesus, Ra Jesus, Ra Jesus, Ra Jesus sotroko, Ra Jesus sotroko, Ra Jesus sotroko. Badasa baradiwa garia baba. Hallelujah. Sotra di abrano Jesus, sotra di abrano dato, sotra di abrano Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Kataka ny fanahy masina atsika hidiny eto amin'izao fotoana izao. Angatao ny afon'ny fanahy masina mino anao, ny afon'ny fanahy masina hidina, ny afon'ny fanahy masina mino atsika, satria ny afony mandoro mandrava ny asan'ny devoly satana rehetra. Ny afonao fanahy masina hidiny eto, ny afonao fanahy masina hidiny eto, ny afonao fanahy masina hidiny eto, ny afonao fanahy masina hirotsaka eto, ny afonao fanahy masina mino anay, ny afonao fanahy masina hitarika anay, ny afonao fanahy masina midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay, midina hitarika anay, midina meno anay, manoka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay. Fanahy masinao avy, fanahy masinao avy, fanahy masinao mameno, aoka ny afonao hidina, ny afonao fanahy masinao, ny afonao fanahy masinao, ny afonao fanahy masinao, ny afonao fanahy masinao, mameno anay fanahy masinao. Koriaba shekariaba baba, feno izay fanahy masinao, feno ianao zay fanahy masinao, mila ny fafenonao zay, mila ny fafenonao zay, mila ny fafenonao zay, mila anao zay fanahy masinao. Raha tsy eo ianao tsy mahay manao ninninina izay, raha tsy eo ianao tsy mahay ninninina izay, fanahy masinao midina meno anay, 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 midina hitarika anay, midina hiteny aminay. Kariaba shekariaba baba, midina fanahy masinao. Aoka ianao meno ny banka rehetra, aoka ianao meno ny banka rehetra, fanahy mahery ianao, fanahy mahery ianao, fanahy mahery ianao. Tsy omenao fanahy osy izay, tsy omenao fanahy osy izay, fa fanahy mahery baba shalala. Fanahy masinao midina, fanahy masinao midina, fanahy masinao midina, fanahy masinao midina. Oriaba shekariaba baba,
O raba shekaria baba. Midina farai masno. Amenia natsna recha recha. Ariaba shekaria baba shekaria baba. Medina farai masno. Medina farai masno. Medina meronai. Medina italkanai. Medina itenamnai. Medina farai masno. Anos of tonso. Anos of tonso. Anos of tonso. Medina itarka. Medina meno. Medina farai masno. Fenui zay fanay masino, fenoi anao zay fanay masino, fenoi anao zay fanay masino, tsy manana afa-tsy anao zay, tsy manana afa-tsy anao zay, midina faray masino, faray mahery anao, faray mahery anao, faray mahery anao, mamenoa anay, mitary anay, avy fanay masino, avy fanay masino, fenoi anao zay, aoka anao natrika an'izao fotoana zao, fotoananao zao fanay masino. Fangio zay tsirairay avy any amin'ny tokantrano misy anay. Fangio zay tsirairay avy any amin'ny tokantrano misy anay. Aoka ianao nitarika, aoka ianao meno, fanay maherin'Andriamanitra, fanay maherin'Andriamanitra, midina meno anay bashekara baba, o riaba sekariaba shekariaba baba, o raba baba shirarara, o riaba sekariaba baba, midina fanay masno, midina italkanay, midina meno anay fa milanao zay, milanao zay fanay masno, o riaba baba, midina ny afinao, midina ny afinao meno ny tokantranonay, ny tokantranonay, fangio fanay masno, fangio fanay masno, fangio fanay masno, fangio fanay masno, fangio ny tokantranonay, fangio ny tokantranonay fanay masno, midina anao fanay masno, fanay ny ray, fanay ny ray, fanay ny ray, midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay, midina itarika anay, avy fanay masno, avy fanay masno, fenoi izay, fenoi izay, fenoi izay, kariaba shekaraba baba, o riaba sekariaba sarararara, o riaba baba, aray masno midina baba, o riari, sokaraba shekariaba baba, o riaba sarararara. Fenoi zay fanay masno, fangio zay am'izao alina izao, fangio zay fanay masno amin'ny toerana misy anay tsirairay avy, aria ostera bashekara baba, oria baba sarara, oria baba sakarararara, yar bashekara bashkara baba. Faray masno, fangio ny tsirairay avy, fangio ny tsirairay avy amin'izao fotoana izao, fanay masno satria hiasa ianao ny hiasa eto fanay masno, oria baba, oria basekaria bashikara bakero boshka bakare boshka oria faray masno, midina faray masno, midina faray masno, baba sirarara, ianao le manova anay, ianao le manitsy anay, ianao le mitadianana anay, ianao le mampahery anay, ianao le mampahery anay faray masno, satria tsy nomenao faray osy izay fa faray mahery, menohy ny faray fahendrena izay, fahalalana, fahazavantsaina, fahiran-tantsaina, menohy ny fahazavantsaina avy aminao, fatahorana anao, fanay masno, fanay faherezana, menohy izay fanay masno, kariaba skerabaskeraba karabos, oia baba, Yesu yamasiare yabasekaria baba, midina fanay masno, kariboshka bakariorera, oshariaria wodkara boshkara bakariboshka, Nukarabash,
Mentira, farai il massimo. Mentira, vero, la izzera degli altri. Babas. Yarabos. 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 Oh, Yarabos. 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 Oh, Yarababas. Yagario. Yabagari. Badegari. Gozi. Garagos. Garagos. Oh, yara baseka yoko da sharabush shakaraba. Yara kadia yari bus garabush sharababa. To fare masra manachkati. To fare basra manachkati. Usha kadia boda bakari baba baba. Abazu kacar fura era the hit of dogs. Yar ya ba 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 ba. Oria baste ari boş karabaş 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 karaba. Oria ba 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 şera ra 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 ra. Oria baş karaba. Oria ba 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 ba. Oria baskera ba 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 ba. Oria ya ba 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 ba. E tu sei fare basker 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 ara. Yara baskera ba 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 ba. Yara bossa cara ba ba ba. Souffle no Saint-Esprit. Souffle no il va. Et va de ton esprit. Remplis-nous, remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous Saint-Esprit, remplis-nous ta présence, remplis-nous ton feu, remplis-nous Saint-Esprit, fais-nous un falaï bastro, fais-nous diaphono, fais-nous hierro, Jesus. Perulia flow farai bastro, perulia farai bastro, perulia flow farai bastro, perulia farai bastro, pedira farai bastro, pedira náticas oftoso, pedira náticas oftoso, ba shekera yaba. Oh yaba baba segaria baba. Ora ba segaria baba. Ira ba segaria baba serarara. Pedira farai bastro, pedira futona rosa, farai bastro, andaus oftoso, farai banheiro, farai bastrero, farai bastrero, farai banheiro, yariama sagaria bochacareba. Ouvre ton cœur. Ouvre ton cœur. Suka furfuro. Yar ya ba. Idroi maduro bura vara no isentupo. Idroi fa maduro ewa baravara. La bismeru fioco. Tibit chawabrio. Rafuairon tup tibit chawbrois. Sukafur furo idirari. Sukafur furo idirari. Sharababa. Eria baskera baba. Oh ya baba. Aria baba. Suka furo. If I want do de baravara na tupo. La bisuiz, behind the field, cababuas, the meat chawabis, eat chawabnawis, Rabapa do so as you know,
Itsoa noise. Anuva di fiero. Adabota di fiero. Abageros. Ya baba. Oraba sekaraba. Sesikaria da. Il va te visiter. Il va te visiter si tu l'acceptes. La manaikazero. La manaikazero. Tuga tu sobrawis. Isaka fobrawis. Wewadila dawis. Kayariaba. Yera baba. Keraba. Yesu Yabasia. Yesu Adonai. Elohim Yariabas. Son fait là. Et tu n'y as fun fanay mas. Et tu n'y as fun fanay mas. Yari yogosh ke bagaga godia bagaga gosh ke bagaga gosh bagaga gosh. Yari yogosh ke bagaga bagaga gosh ke bagaga gosh. Yari yogosh Jesus. Yesu Yabasia. O Yabasia kariboza bagaga. Apando shizo watano. Apando shizo watano. Irabas kerebari aybosh kerbari o de bagay o de bagay o garbosh ke bagay ko graba. Ye karabosh kerbosh karaba. Jésus. Oh, remplis-nous, Jésus, remplis-nous ta présence, remplis-nous ta présence, remplis-nous ta présence, remplis-nous ta présence, remplis-nous ton esprit, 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 ton esprit. Ton esprit, ma chérie, et ton esprit nous visite. Ton esprit nous visite. Nous visite, nous change, nous transforme. Change-nous cet esprit. Transforme-nous cet esprit. C'est le Saint-Esprit qui change. C'est lui qui te change. Il te change. Il te transforme. Une nouvelle personne. Isunuma nuvatiki. Isunuma nuvatika ulumbovo. Ramanai kisika. Kodaba shekareba. Kodashakariba. Kodaba shekareba. Ishakarara. Change-nous, Saint-Esprit. Transforme-nous, Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu Tout-Puissant. Change-nous, transforme-nous, Saint-Esprit. Yarabo Shekariaba. Yarabo Shakaraba Baba. Yarabo Shakariaba Baba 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 Baba. Il y a les feux. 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 Il y a les feux de Saint-Esprit. Il te visite. Si tu ouvres les cœurs. Si tu ouvres les cœurs. Si tu acceptes sa parole. Si tu acceptes Jésus. Il te visite par son fait. Il te visite par son fait. Karababa. Yariaba, sekariaba, sekariba, sekariba. Isleya fumandur. Isleya fumandur. Isleya fumandur. Isleya fumandur. Yesu Yavasia. Les yeux, il y a les feux. Dans ses yeux, il y a les feux. Dans son visage, il y a
rayons du solaire dans son visage. Yariaba Sekariababa. Oh, Sekariba Sekaraba. Qu'elles sont faits là. Sont faits là. Les faits de cet esprit, car que Yarabo Sekariaba. Yakarabo Sakaraba. Yakarabo Sakaraba. Yarabo Sakaraba Baba Shirara. Yeshua. Il y a des feux. Il est le feu. Il est le feu. Il est le feu. Il est le feu dévorant. Il est le feu dévorant. Il est le feu dévorant. Il est le afumandor. Il est le feu dévorant. Jesus. Il est le feu dévorant. Il est le feu dévorant. Il dévore. Il dévore. Il dévore tous les méchants. Il dévore les diables méchants. Il dévore par son feu. Par son feu les détruisent. Par son feu les détruisent. Il est là son feu. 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 Niafuni. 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 Le yafu. Manduru. Mandrava. Mandrudana. Niafu. Isle manobatisa Niafu. Isle Yafu. Yesu. Amasiya. Yeraba. Koreaba. Yesakaraba. Yeraba segaraba. Afu. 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 Il est le feu. Il est le feu. Oriaba. Arababa. Faudra pas vie. Faudra pas vie. Mesak. Sédrac. Abdenego. Il était dans les feux. Il était dans les feux. Il était dans les feux. Mais je suis les feux dévorants. Les feux qui dévorent. Les feux qui éteignent les feux. Je t'ai éteint les feux dans les fours. C'était moi, Karababababa. Les feux. Je l'arrache. Les feux des dragons. Je l'arrache. Les feux des dragons. Il était dans les fours. Ils sont dans les fours. C'était les feux des dragons. J'étais là. J'étais là. Car je suis les feux. Feux qui dévorent. Feux qui dévorent. Vous n'avez pas vu ça? Craindre-moi. Craindre-moi. Karabashi Karababa. Karabashi Bataura. Bataura ya jambata badari ya dielo. Jésus. Bataura. Bataura. Car je suis fait. Je suis fait. Je suis fait. Je suis fait. Feu. Af. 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 Manduru. Mandevuna. Yayabo. Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Sors
irery iady no afaka manafaka anao, afaka manafaka anao. Je vois tout un instant. Je vois tout un instant. Je vois tout un instant. Tout c'est dans mes yeux. Tout c'est dans mes yeux. Hitako indray mipimaso izao rehetra izao. Hitako ny miafina rehetra. Hitako ny ady atrenareo rehetra. Izaho no mandidy sy manapaka. Izaho no manafaka. Aucune personne, ni les pasteurs, ni les prophètes, ni les prophétesses, aucune personne, moi seul Dieu Tout-Puissant, peut te sauver. Je peux te libérer. Sado manafaka. Raha zanaka no manafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Aza manaraka ny fanao zao tontolo izao. Miovava fanaovana saina. Miovava fanaovana saina. Mahafantarana anareo sitrapon'Andriamanitra. C'est ma parole. C'est ma parole. N'aimez pas le monde. N'aimez pas le monde, mes enfants. Le monde, il a les pièges du diable. Aimez-moi. Crains-moi. Je suis amour. Je suis amour. Crains-moi. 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 Ceci la vérité. La vie. Ceci le chemin. Aller au ciel. C'est moi seul. Personne. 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 Allez, je vous vois tout l'instant. Je vous vois. Tout ce qui est dans votre cœur, je vois. Tout ce qui est dans votre cœur, je vois. Je vois tout. Donne-moi ta vie. Donne-moi ton cœur. Résistez au diable et il fuit loin de vous. Toerony devoly dia handositra anareo izy. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Préparez-vous. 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 Je reviens. Je reviens. Wavya. Kanifiangurako. Izay masina iady no ahitay. Masina hatrany. Ny marina. Marina hatrany.
Zay manao ny tsy marina dia hanao ny tsy marina hatrany izy. Je suis Dieu. Je suis Dieu. Alpha Omega. Fiandohana, fiafarana. Repentez-vous de vos péchés. Changez-vous. Transformez-vous. Je suis avec vous. Je suis avec vous. Je suis avec vous. Jusqu'à la fin du monde. Jesus. Vérité, la vérité, sainteté, fidélité. Yes. Alléluia. Préparez-vous. Préparez-vous. Le temps mauvais arrive. Le temps mauvais is coming. Più bahaderaro. Più bahaderaro. Mivadika ambony ambany ity tany ity. Mivadika ambony ambany. Vous avez vu ça. Vous avez vu ça. Ma colère descend dans cette terre. Ma colère arrive. Ma colère arrive. Préparez-vous. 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 Répandez-vous. Jouez-lui. Préparez vos âmes. Préparez vos âmes. Préparez vos âmes. Préparez vos âmes. J'arrive. Vous ne croyez pas ma parole. Vous ne croyez pas ma parole. Vous m'abandonnez. Vous m'abandonnez. Vous m'abandonnez. Répentez-vous avant qu'il soit trop tard. Avant qu'il soit trop tard. J'arrive. Si dit l'Éternel. Si dit l'Éternel. Wavi. Wavi. Ifadigana. Wavi aptitariti. Ituda sábado. Ituda sábado. Ituda sábado. Preparez-vous.
Lisez ma parole. Lisez ma parole, Matthieu 24. Lisez ma parole. Je l'avais dit. Je l'avais dit tout. Nirai resna. Nirai avela. Nirai resna. Nirai avela. Nirai resna. Nirai avela. Lisez. Lisez ma parole. Sakibu Matthieu 24. Il aura les famines. Il aura les famines. Moussari, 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 Moussari. Arretida, Arretida. Adi, Adi. Fama Isidada, Fama Isidada. J'ai envoyé tout, ma servante, mes serviteurs, pour vous écouter la vérité. Uturina any amin'izao tontolo izao tifina za tsara ity. Andreny olombelona rehetra ny fahamarinana. Alléluia. Sotto fare basta, sotto fare basta, sotto fare basta. Fare basta, fare basta, fare cena. Sì, devo fare basta, l'ha fatto. Ruta basse caraba baba. Tivalga tigara tiatu. Adualga tigara tiatu. Terreto della santo. Adualga tigara tiatu. Tigara basra fudidos. E marra tutti. Shorware para baixo. Show Jesus, para baixo.
You are holy. You are holy. You are holy, Papa. Yes. Yes. You are holy. You are holy. Hallelujah. So tuantsika ohatry mifanay masina atsika mifanatrehany satria izy manatrika izy nitarika izy ihany koa no ndamina amin'ny programme rehetra dia samy mandray tsika ny hafatra izay omen'ny tompo teo amen. Sady tsy hanazava fa tsika samy mandray izay tandrikantsika. Alléluia. Hiditra amintsika anatin'ny combat spirituel amaly ara ny vavaka amaly ara ny vavaka dia misy fahitana nasehon'ny tompo anazy zany misy vehivavy anankiray ato
Halleluja. Izy vehivavy anankiray tsy fantatro. Voalohany aloha izy hitako dia sahalan'ny hoe fantatro. Sahalan'ny hoe fantatro zany izy manaraka amin'ny sainato. Zaho tsy mahafantatro izay olona manaraka amin'ny sainato fa ny tompo mahita. Ty sary manaraka amin'ny sainato izy dia nahita anazy zany izy dia manao écouteur izy dia manao saron-doha fotsy dia manambara fahamasinana. Manambara fahamasinana dia nanantona anazy izy dia namihinana ferana izy za manaraka anao dia rehefa haiko izy fa rehefa za nanantona azy amin'izay zany tsy haiko ny takonany tsy nasehony tompo anahy amin'izay ilay tarehiny. Fa za voalohany nahita azy dia ohatran'ny hoe olona fantatro izy, fa rehefa za nanantona azy tsy voaraiko tsony ny tarehiny satria misy ny tompo anao ohatra zany. Dia izy manao écouteur hitako dia manao saron-doha fotsy. Za izy tena meno dia henoko hiranao izy dia ohatra izao izy dia rehefa avy amin'izay zaho fa izany hoe ny tompo ambara zany antsika manaraka zany ny tompo zany na rahantsika. Jesosy no rahantsika zay rehetra atao dia ho voninahitry ny Jesosy irery ihany. Tsy ho avelively zany fa ho an'i Jesosy. Dia mila mitandrina ihany koa zany tsika satria devoly Satana tsy faly satria rehefa aoriana iny aho nahita zao ono zany esprit de sorcellerie zany. Satria le devoly te hanitona foana haningotra antsika hiala amin'ny fahamarinana. Marina fa tsy manerinizaniza aloha hoe tsy maintsy hoe anaraka fa le devoly koa ohatra izay rehefa hitany ianao zany hoe hijoro amin'ny fahamarinana dia rehefa te hanala anao izy amin'izay fahamarinana zay zany. Ka mila mitandrina antsika satria rehefa avy eo ny nahita esprit na sorcellerie ile tena hoe tonga teo hanafika anazy manao akanjo mainty izy manao robe mainty izy dia manao saron-doha mavokely tsy mavokely ohatrany mavokely zay ataony manao saron-doha koa izy tonga hanafika anazy izy hitsapako mihitsy zany za mivavaka eo mijery anazy dia tafatsangana azy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ka ilay izy zany combat satria nasehony tompo anahy ilay zazavavy manantona zany hoe ilay olona mihaino zany dia zany hoe le akanjo le saron-doha anaovany manomboka fahamasinana satria fotsy ny akanjo anaovany nanao saron-doha fotsy izy dia dikan'izay zany hoe hiditra amin'ny fahamasinana zany izy hoe mangetaeta dia tsara mihitsy zany hoe dia raina Jesosy. Fa le anankiray amin'izay zany tonga le esprit de sorcellerie dia fanahin'i Satana zany rehefa amsaviana tonga izy zany sahalan'ny hoe hanafika zany ibloky an'izay hoe hitany hoe fandrosoan'ilay olona zay mangetahetsaka. Mila mitandrina zany tsika ary tsy valy le fahavalo. Amen. Satria hitantsika le fijoroam-bavenibelona ny entsika hoe ho an'izay hoe tsika mandeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana tena mijoro tsara atsika isan'andro ny ady etrentsika miady amin'ilay devoly Satana. Tena hoe mitady zany hanapotika ny ara-panahintsika izy fa tsika moa zany hoe natao hijoro hatrany. Amen. Ka mba tsy ho azontsika fa hifilitra amin'i Jesosy hatrany dia hiditra tsika zany amin'ny combat spirituel. Ny voalohany irahantsika zany dia ny fanahy sorcellerie satria izay nasehony tompo omaly nasehony tompo izay manafika atsika satria ny fiasan'ny mpamosavy dia izay hoe ataony zany izy zany ny asan'izy ireo zany dia manapotika foana ny ara-panahintsika. Ny ara-panahy ohatra hoe tokantrano milamina dia miditra izy ireo dia manakorotana ilay tokantrano dia mikorotana ilay tokantrano.
miditra ohatra izy ireo anatin'ny eglizy na fiangonana aza, zay mahatonga ny fiangonana na groupe misy disadisa foana, misy tsy fankazahoana, misy hitantsika la voafotsika zany tsy mandray an'le teny, ohatra misy teny zany manandrify anao direct le teny ka ianao tonga de hoe en colère, tezitra anao amin'ny teny iny, amin'ny tenin'Andriamanitra torina iny zany matezitra anao, de ianao mila mandiny teny amin'izay fotoana zay, satria le fanainy famisaviana amin'izay efa manafika ao anatin'ilay fiangonana ao anatin'ilay groupe, ampikorotana an'ilay groupe ao, satria izy ireo tonga anakorotana foana, tonga izy ireo anitona anao foana hiala amin'ny fanatrehan'ny tompo, zay foana ny tanjona an'izy ireo, tsisy afa-tsy zay. Ary apiditra le toetra ratsy ao anatintsika, izy ireo no mahatonga mbo hisy ho partager koa eto zay, amizay ho fatatsika tsara hoe ay ve misy zavatra ohatran'izay, zany fiasan'ny Satana ho dévoilentsika ny secret-n'izy ireo. Fa zao ma zany tsy afaka mandikana izy amin'ny teny gasy, fa ny anahy zany alefako le izy enotsika français de avy eo zao mandika amin'ny teny gasy, manazava amin'ny teny gasy sady mitondra mbavaka. Fa ho hitantsika hoe ahoana ny fiasan'ny sorcier, ho hitantsika ahoana ny fiasan'ny mpamosavy, fa izy ireo miditra amin'ny alalan'ny fisainantsika, miditra amin'ny alalan'ny fotsika raha tsy miambina atsika. De zay mahatonga le fon'olona tsy te handay ny tenin'Andriamanitra mihitsy, mahatonga ny fon'olona tsy te halala ny fahamatsena hoe ndefa marina torina ao de tena hoe ny fony ao de mizingizina manohitra, tsy anao mihitsy io manohitra io, fa lay devoly, lay fanahin'ny esprit, lay sorcellerie, flesa le fanjoro anatin'ny fonao ahatonga anao tsy handray an'le teny. Amen. Zay matona torin'ny tompo zany le izy de izy tsika hanao an'izay combat zay. Ka rehefa niraisitsika, rehefa nangataka ny fanahy masina tsika teo feno hery oroatsika zany oravatsika amin'ny anaran'i Jesosy, tsy ambinina, tsy manan-kery amin'ny fiainantsika, tsy manan-kery ao anatin'ny fotsika, tsy manan-kery amin'ny fisainantsika, tsy manan-kery amin'ny lelantsika, toero amin'ny anaran'i Jesosy, satria ny teny Jesosy hoe toero izy ny devoly de andositrareo, zay ny teniteneny tao, toero tsika, mila manohitra tsika, alefany ny flesy atezitra anao de toero, miala ato anatin'ny foko ianao, tsy manan-kery anatin'ny foko, alefany ao anatinao ny fiatsaram-belatsy, ny fankalana, ny fitiavana, toero amin'ny anaran'i Jesosy. Yasara baba. Haleluya Jesosy malalo. Asandatra eny aminao Jesosy eo. Enao lay Andriamanitra mahery, Andriamanitra magaga, asandatra eny aminao ny vavaka ataona eto, ary mangataka zay ny hery avy aminao, ny sabatra, ny fiadina zay efa nomenao anay, ho raisinay zany tompo malalo. Enao lay Andriamanitra mpiady mahery, lay Andriamanitra i Davida, lay Andriamanitra nampandresy an'i Davida manoloana ny Goliata, zay ihany koa Jesosy ny andresenay amin'ity andro androany ity. Jesus. Korabababa saraba. Enao lay Andriamanitra Israely, nandingana ny Amalekita, nandingana anao ny Malekita tompo, satria mahery enao. Haleluya, nampandresy ny Israely enao. Enao nandingana ny Amorita. Haleluya, satria enao mahery enao. Andriamanitra mahery, Andriamanitra izao rehetra izao, tompony hery, tompony fahefana, koresinay ny fiadina rehetra Jesosy. Matona ambaranao natonao Jesosy, de ny adina hitsangana anohitra ny fanahy sorcellerie rehetra Jesosy, ka ny avoto mahafafin'izy ireo, ny esprit afafin'izy ireo, ny esprit sandoka rehetra, ny esprit fanoherana rehetra, ny fanahy fahatezerana rehetra rehefa izao toerina amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompo venina avy Nazareta. Tsy ambinina, tsy manan-kery aminay, ravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy tompo venina avy Nazareta. Rava ny avoto mahafafinao eny amin'ny rivotra, rava zay fafinao anatin'ny fonay, tsy manan-kery anatin'ny foko, miala ny fankalana, miala ny fahatezerana, miala ny fanoherana, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy.
Miala ato anatin'ny foko. Haraba shekaria baba. Fanay misandosandoka rehetra. Fanay te hisintona na ihany amin'ny tsy fahamarinana toerinay amin'ny anaran'i Jesosy. Rava tsisy ifandraisanay aminao. Toerinay amin'ny anaran'i Jesosy. Toranay amin'ny ran'i Jesosy. Toranay amin'ny ran'i Jesosy. Ra Jesosy madrava anao. Adrodana iasarao. Manapotika iasarao rehetra. Rava amin'ny anaran'izay rehetra obananao ny poizina ny avoto marehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy ny famosavina rehetra. Rava ny poizina rehetra. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Ny poizina ny fahatezerana. Ny poizina ny fiatsaram-belatry. Ny poizina ny fahakalana. Ny poizina ny fanoherana. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy Kristy tompelina Nazareta. Tsy manakera amin'ny fisainanay. Tsy manakera amin'ny fonay. Tsy manakera amin'ny lelanay. Ny teny rehetra izay miteniteny foana ampitenenao ny lelanay. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manakera amin'ny lelako. Tsy manakera amin'ny lelako. Dorako amin'ny ran'i Jesosy. Tsy hanananao fahefana intsony izay. Fa Jesosy ny fiainanay. Rava ny asanao. Iforongana entanao rehetra. Rava dorana ran'i Jesosy. Dorana ran'i Jesosy. Ivela-padoka rehetra fafinao. Ivela-padoka rehetra fafinao. Miala miongotra. Miongotra anao tsy manakera. Tafoka rehetra ataonao. Tafoka rehetra omaninao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Rava. Dorana amin'ny ran'i Jesosy Kristy tompon-felona Nazareta. Halleluja. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika mbola androka ny fanahy rehetra ihany, le fanahy ny agent du diable izay rehetra ataon'izy ireo omanin'izy ireo. Complot rehetra omanin'izy ireo fiainantsika. Ny sakrifisy omanin'izy ireo. Miray saina izy ireo. Mety hoe mahita ny anarantsika fotsiny ary. Efa afaka anaovan'izareo hitadiavan'ireo irika anapotena ny ara-panahintsika. Ny ara-panahintsika zany tena important. Ny fanahintsika, ny amantsika. Ka izy ireo mitondra ny anarantsika, ny sarintsika, ny mombantsika manoloan'ny diable, manoloan'ny satana, manoloan'ny ange déchu. Entin'izy ireo ny mombantsika hoe ity mila zao ny ataona, mila ataontsika toy moyen anapotehana azy. Mila ataontsika moyen ahoana isakana anazy. Rehefa hitan'izy ireo mandrositsika miara-panahy, ahoana ny atao mba isakana anazy mba tsy hivavaka intsony. Ahoana ny atao isakana anazy mba tsy aheno intsony ty fampianarana ity izy na ohatra hoe ahoana ny atao azy mba hahatonga azy tsy afaka hifadianana. Atao hitady tout moyen foana zany ilay satana andavoana antsika. Dia maniraka ny irakan'izy. Dia ireo izay manao fifanekena aminy. Halleluja. Ka oravantsika ry foanantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Foanantsika amin'ny ran'i Jesosy. Satria ny ran'i Jesosy dia mahery. Ny ran'i Jesosy dia mahery. Halleluja. Ravahantsika ny sakrifisy rehetra izay ataon'izy ireo. Ny sakrifisy de préparen'izy ireo. Na ny sarintsika zany, na ny anarantsika zany, ny mombamombantsika zany. Hariaba sekariaba. Oh raba sekariaba. Oh yaba sekariaba. Esprit de Dieu tout-puissant. Esprit de Dieu tout-puissant. Oh yaba. Que le feu descend maintenant. Que le feu descend maintenant. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit descend. Le feu de Saint-Esprit descend. Le feu. Le feu descend. Descend sur nous. Descend sur nous. Descend. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Descends sur nous. Descends sur nous. Descends sur nous. Le sang de l'agneau.
le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, descends sur nous, descends sur nous, descends sur nous, descends, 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 descends les feux, descends les feux, alléluia. Les feux de Saint-Esprit maintenant. Les feux de Saint-Esprit maintenant. Descends les détruisent. Tous les sacrifices qu'ils ont préparés. Ni sacrifice à toi du jour. Naïza mzoftozo. Niaf no fanay masno. Niaf no fanay masno. Manduro. Alléluia. Manduro sacrifice à toi du jour. Mi tunda sar. Ni mumba nai. Ni anara nai. Niafun fanay masna manduro mzoftozo. Niafun fanay masna manduro. Naïza misen jorom mzoftozo. Naïza misen jorom mzoftozo. Kariaba shekariaba baba. Koraba baba shekariaba baba baba. Les feux les détruisent. Les feux les détruisent. Les feux les brûlent. Les feux les brûlent. Les feux de Saint-Esprit. Les feux de Saint-Esprit. J'espèce les feux de Saint-Esprit. Kariaba shekaraba. Les feux localisent maintenant. Les feux localisent maintenant. Où ils ont papa préparé. Ils ont programmé pour m'empoisonner. Alléluia. Pour me faire tomber. Que les feux les détruisent. Que les feux les détruisent. C'est ton manisero. C'est ton manisero. Amnifienako. Andrava nera panako. Andruda nera panako. Ravako mnieron Jesus Christ tum fenna veraja. Timana getsu mana paifana. Nyafun fane mas na manduro. Nyafun fane mas na manduro. Nyafun fane mas na manduro. Yaba seka yababa. Nyafun fane masna. Nyafun fane masna. Karaba shekara baba. Nyafun fane masna manduro. Nyafun fane masna manduro. Ni sacrifice à ton jour. Ni poison manigero. Ni fante careto manizo. Ravana meron Jesus Christ tum fenna veraja. Ravana mier ni fane masna. Ravana mier ni afno fane masna. Ravana mier ni afno soteno le afmanduro. Afmandevna. Afmandrava la canteno to Jesus. E non mandrava mandruda nan favana. Koraba sekaria baba. Ni puisna ne arrete na reto manisero. Ni arrete na favana. Va comme rante Jesus. Va comme rante Jesus. Ni rante Jesus mandrava. Rante sos mandruda. Rante sos mandevna. Rante sos mandura ba sekaria baba baba. Jésus est le feu. Il est le feu. Il est le feu. Il est le feu dévorant. Qu'elle détruise tous les sacrifices. Détruise les sacrifices. Les idoles. Au nom de Jésus. Que le feu. Que le feu sans la voix. J'envoie le feu. Kariaba sekarebo. Keraba sekarebo. Koraba shekareba. Il est fait dévorant. Il est fait dévorant. Qui fait tomber tout ça. Il fait tomber tout ça. Au nom de Jésus. Qui tombe. Que tombe tous les enjeux des diables. Qui tombe au nom de Jésus. Qui tombe à les feux. Qui tombe à les feux. Au nom de Jésus. Haraba sekariaba. Oyaba. Koraba. Koraba sekariaba. Oh, immolé, Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Amen. Alors, tuizatsika ihany combat, miakatra amin'ny dimension tsika. Alléluia. Amin'izao fotoana izao arodantsika ny reine rehetra tsangan'izy ireo. Ny roi rehetra tsangan'izy ireo. Satria izy ireo misy ny roi, misy ny mpanjaka, misy ny reine. Ny vehivavy moa reine, ny lehilahy mpanjaka. Ka zany rehetra zany miafy ny fanahy masina izay efa nomeny Jesosy atsika. Izay efa nomeny atsika teo androdana, andrava ny reine, ny mpanjaka rehetra, ny hôtel rehetra tsangan'izy ireo. Kariaba sikariababa. Oh ya baba baba. Raha isika ny sabatra maherin'i Jesosy Kristy tompo. Ilay sabatra mahery androdana antsika ny reine, ny roi rehetra tsangan'ny Satana. Halleluja. Zay rehetra ampiasainy n'aiza misy azy. Halleluja. N'aiza toerana azy amin'izao fotoana izao. Ka ny sabatra maherin'i Jesosy androdana ny reine zay mitsangana eo amin'ny trône an'izy ireo. Halleluja. Karabababa. Satria ny reine, ny roi an'izy ireo
reo no maniraka an'izy ireo anao miasa ratsy n'izy ireo amin'ny alina amin'ny atoandro raha vatsika amin'ny anaran'i Jesosy kerabababababa. Je prends l'épée de l'Éternel tout-puissant. Jésus, que ton épée les décapiter la tête de leur roi, la tête de leur reine. Je les coupe la tête au nom de Jésus. Je les coupe la tête, je les coupe au nom de Jésus. Je l'enfesse les hôtels, je l'enfesse les trônes, je l'enfesse les trônes. Ils ont assis sur les trônes. Tous les rois, tous les reines, je l'enfesse au nom de Jésus. Je l'enfesse les hôtels, je l'enfesse par l'épée, je l'enfesse par l'épée, je l'enfesse par l'épée, je l'enfesse par l'épée. Kariaba, Shekariababa. Kosana Osana, qu'elle est fait le brûler, qu'il tombe dans leur trône, Kariaba Shekariaba, mi rodana mnenarantos, mi rodana trône nisro, mi rodana. Alléluia. Quelle est la tête? Je l'ai décapité. La tête, les pieds, les mains, je les décapité au nom de Jésus. Quel est la trône brille par les feux de Saint-Esprit. Quel est la trône brille par les feux de Saint-Esprit. Les hôtels envers au nom de Jésus. Immolé, Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Yaria baba. Hosanna, Alebo, Shakarabo, Alléluia. Nous élevons ton nom, Dieu tout-puissant. Tu es Dieu vivant. Tu es Dieu de guerrier. Korabo, Shakarabo, Dieu combattant. Dieu puissant. Koyaba, Shakaraba, baba. Alléluia. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Alléluia. Amizao fotoan'izao miakatra amin'ny dimension antrantsika. Tika raba shekarabababa. Androdana andrava ny fanahy ratsy rehetra antsika amin'ny fanahy manambady rehetra. Halleluja. Raha manafika anao foana ny fanahy manambady, teneno hoe androany hoe vita ny momba anao, androany potika ny momba anao. Kariaba zegariababababa. Potika ny momba anao rehetra. Arava tsisy ifandraisana aminao tsony, tsisy ifandraisana amiko sy aminao tsony. Tena hoe teneno divorce aminao, tsy ananao fahefana tsony, ny miditra amin'ny fiainako hoe satria za efa nisaraka amin'izao tontolo izao, za efa nisaraka amin'ny fanaon'izao tontolo izao. Halleluja. Teneno amin'ny anaran'i Jesosy. Dia arodano amin'ny herin'ny afo ny fanahy masina izay ao anatinao, satria ny afo mandoro dia Jesosy. Izy le afo mandevina, ary izy maniraka ny anjeliny. Halleluja. Andravarava ny asan'izy ireo, ny firongan'izy ireo. Halleluja. Tsy manambady an'izy ireo tsika, satria ny vaditsika dia Jesosy Kristy tompo venina avy Nazareta. Halleluja. Jesosy malala, raisinay hatrany ny hesin'ny fahefana omenao anay. Ny fanahy manambady rehetra izay manafika anay, na amin'ny atoandro na amin'ny alina, raisinay ny sabatra ao Jesosy, ny anapahanay ny lohan'izy ireo, ary atsipina ny andavaky ny elo. Ny mariazy rehetra nataon'izy ireo, tao amin'ny aizina tsy hitako, tsy fantatro, nataon'izy ireo tao anatin'ny nofy. Androany Jesosy io, dia foanako zany amin'ny anaranao Jesosy, satria za dia fofombadinao a Jesosy. Ka ny taratasy rehetra omanin'izy ireo, ny taratasy ny papier rehetra nysoratan'izy ireo, ny bagy mariazy rehetra izay nataon'izy ireo, torako amin'ny rano, torako amin'ny
miafinao, miafy maherinao, miafinao mandoro Jesosy, mandoro ny taratasy rehetra ny soratan'izy ireo, mandoro ny taratasy rehetra ny soratan'izy ireo. Kariaba se kariaba, ny bague de mariage rehetra dorana, potena miafinao, potena miafinao, ianao le afy mandoro. Hariaba se kariaba sherarararara, ny robe de mariage rehetra ny manzo ireo, dorana miafinao Jesosy, dorana miafinao mandevona Jesosy, ary tiby anandavaka ny elo. Yariaba se kariaba, ny fanahy manambady rehetra, ny fanahy manambady na lahy na vavy, raisinay ny hery ny sabatra maherin Jesosy Kristy tompo venina avy Nazareta, manabatavaka anareo, mandoro anareo, mandriava anareo, tiby anandavaka ny elo, any an-tany foana, any an-tsara toerana misy anareo, rava ny asa anareo, rava ny firongaretra anareo, tsy manakera amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manakera amin'ny anaran'i Jesosy. Ny zanaka rehetra ny foroninareo ao anatin'izany, ny foroninareo nataonareo démon amin'ny anaran'i Jesosy, rava dorana miafo ny fanahy masina, na 5 na 4 na 7 na 8, ny ran'i Jesosy miparalysé, mamono, mandrava, mandrodana, mandoro anareo, any andavaky ny elo, tsy manandranaka aminareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, atsimba nandavaky ny elo, atsimba nandavaky ny elo. Ka ny asanareo rehetra zay ataonareo amin'ny alina, complot rehetra ataonareo mariage amin'ny alina, hariaba segariaba, tsisy ambinina, rava miafo ny fanahy masina, rava miafo ny fanahy masina. Halleluja. Karias keraba, koriaba sekaria yariararabosh, karararabosh, rarara. Halleluja. Amin'izao fotoana izao tsika androka ny fanahy ny zazavavin-drano, ny fanahy ny sirène des eaux, ny fanahy zazavavin-drano zay mitondra amin'ny fanahy ny fijejejona, mitondra amin'ny fanahy ny fijangajangana, zany ny asan'ny fanahy ny zazavavin-drano. Ka oroatsika amin'ny anaran'i Jesosy, tsy anakera amin'ny fiainantsika tsony, ndraindray tsika efa tsy mijangajanga, fa izy mbola mitarika atsika amin'ny fijejejona, ho tafalatsaka amin'ny fijejejona, ho tafalatsaka amin'ny zavatra madinidinika, raha vao amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Rao amin'ny anaran'i Jesosy, ary misakana ny bonheur atsika koa izy ireo, ka zay rehetra bonheur ny avenir atsika, ny mariage omany Jesosy atsika nangalany izy ireo. Halleluja. Raha vatsika ary alaitsika zany avy amin'izao satria ny Yesu ny fahefana efa ao aminao. Halleluja. Jesosy maralo. Karabababababa, shekariabababa. J'envoie ton sang maintenant, Seigneur. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Dans l'eau, dans la mer, sous les fleuves. J'envoie le sang, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Tous les reines de la côte, les reines des sirènes des eaux, au nom de Jésus, j'envoie le sang, le feu les paralysent, les feux les détruisent, les feux les paralysent, les feux les brûlent, au nom de Jésus. Tous les esprits qu'ils ont envoyés, au nom de Jésus, je les fils, je les détruis, je les fils, je les renverse, je les brûle par les feux de Saint-Esprit et je les jette dans les lieux des enfers, je les jette dans les lieux des enfers au nom de Jésus, dans les lieux des abîmes au nom de Jésus. Et tout ce que vous avez volé dans ma vie, toute ma vie, de mon bonheur que vous avez volé, je les récupéré. Kariaba, segarebo, je les récupéré au nom de Jésus. Je les récupéré au nom de Jésus. Tout ce que vous avez volé dans ma vie, les mariages, les bonheurs, je les récupéré au nom de Jésus. Et je vous jette dans les lieux des enfers. Je les jette dans les lieux des enfers au nom de Jésus. Par les feuilles, par les sangs, au nom de Jésus. Kariaba, baba, sheraba. Koriaba, sekariaba. Alléluia. Amen. Alléluia. Mila révolté tsika, mila mahery tsika rehefa mandroka ny devoly, mila miakatra
mila ny esprit, mila mandroaka ny devoly ao anatin'ny fanahy. Haleluya. Jésus. Hosanna, Hosanna à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Hosanna, Hosanna à l'agneau immolé. Amen, amen, amen. Toetrany combat ataontsika amin'izao fotoan'izao tsika androaka ny fanahy rehetra eny amin'ny rivotra, eny amin'ny habakabaka, eny amin'ny fanahin-dragona rehetra. Ny teny tompo teo, ny teny fa Abednego, Sedraka, Mesaka nampidirina tao anatiny laforo dia le afo ny dragona, satria manana misy afo koa ny dragona, mamoaka afo ihany koa ny dragona. Haleluya. Kanefa kosa ny afo mahery Jesosy Kristy tompo venina avy Nazareta, lay afo mandosy mandevina dia ambony ny afo ny dragona, afaka mamono ny afo ny dragona, ny afo mahery Jesosy Kristy tompo venina avy Nazareta. Haleluya. Reharehatsika zany, ka raha izy tsika ny afo mandoro ny herin'ny fanahy masina. Haleluya. Afafitsika eny amin'ny habakabaka, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy. Haleluya. Ny afo ny fanahy masina. Fa amin'izao fotoan'izao asandratra atsika Jesosy, asandratra atsika Jesosy. Efa hiady ho atsika izy, efa hiady ho atsika izy. Kariaba shekarabababa. Oh ya baba shekaria baba sherararara. Oh ya baba. Jésus, nous t'élevons ton nom, nous t'élèvons ton nom, nous t'élèvons ton nom Jésus, nous t'élèvons ton nom Papa, nous t'élèvons ton nom Jésus, nous t'élèvons ton nom Jésus. Ton nom c'est plus haut, ton nom au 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 plus haut. Jésus, Jésus, tu es élevé, tu es élevé. Jésus, tu es élevé, tu es élevé devant nos ennemis. Ton nom soit élevé, ton nom soit élevé, ton nom soit élevé, ton nom soit élevé. Jésus, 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 ton nom soit élevé devant les dragons, devant les serpents. Ton nom soit élevé, ton nom soit élevé devant Lucifer. Ton nom soit élevé, ton nom soit élevé, ton nom soit élevé. Jésus, Jésus, Jésus. Jésus, Jésus, ton nom soit élevé. Au plus haut des cieux, que notre roi soit glorifié. Alléluia. Alléluia, ton nom soit élevé, Seigneur Jésus. Ton nom soit élevé, Sieraba, Shekaria Baba. Ton nom soit élevé, Papa, devant les dragons, devant son feu. Quel est le feu de Saint-Esprit maintenant? Quel est le feu de Saint-Esprit? J'envoie les feux, j'envoie les feux au ciel. Premier ciel, deuxième ciel. J'envoie les feux, les feux. Les noms de Jésus élevés, les noms de Jésus, les noms de Jésus, les feux dévorants, les feux dévorants, les feux, les boules de feu, les boules de feu. Tous les esprits de dragons tombent maintenant. Tous les esprits de dragons tombent maintenant. Tous les esprits de serpents tombent maintenant. Quelle est la tête coupe? Quelle est la tête coupe? Quelle est la tête coupe? Quel est feu s'envoie? Quel est feu? Les boules de feu, les boules de feu. Les feux de Saint-Esprit, les feux dévorants, les feux dévorants. Qu'il est temps les feux, qu'il est temps les feux de dragons, qu'il est temps les feux
des dragons. Au nom de Jésus, il y a les sangs de Jésus. Les sangs de Jésus. Tu es venu les boules de feu. Tu es venu les boules de feu. Et tous les démons qui bloquent nos prières, le feu dévorant, et ouvre les ciels, le feu dévorant, ouvre les ciels, au nom de Jésus, Jésus est élevé, et le nom de Jésus, tu tombes, par le nom de Jésus, vous tombez, par le nom de Jésus, vous tombez, tous les léopards, tous les chiens, tous les chats, que le nom de Jésus est élevé. Le nom de Jésus vous tombe. Le nom de Jésus vous tombe. Au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Ah, Jésus. Et gloire. Alléluia. Majesté amin'izao fotoana izao tsika ny devoly rehetra avy amin'ny ankohona atsika satria any amin'ny rera-panantsika farany any amin'ny ankohona atsika amin'ny papantsika amin'ny mamatsika tsy fantatsika ny zavatra nataon'zareo tany tsy fantatsika na ny adoré diable na ny adoré voay na ny vavaka amin'ny masoandro na ny vavaka tamin'ny rano zany tsy fantatsika. Ka ireny devoly zay nanaraka izy ireo ny tompoin'izy ireny manaraka ny taranaka aty amin'ny faramandimby. Ka androany ho tapahatsika zany tsisy ifandraisany zareo amintsika tsony satria tsika dia zanaka ny Jesosy, satria tsika voavidiny Jesosy amin'ny rany. Kariaba sekariaba. Ka ho tapahatsika amin'izao fotoana izao tsy anareo tsony hoe za fa ny Jesosy. Fofombadin Jesosy, ny rahan'i Jesosy atao anatiko, ka ny devoly rehetra mireklame ny anarako, ny devoly rehetra manaraka arakahy, mikontrola ny fiainako, avy amin'ny ankohonako, dia ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Karaba sekariababa, tous les démons qui viennent de mon père, partis de les parents, derrière les parents, de mon père, ma mère, au nom de Jésus. Kariaba seraba, keraba, je vais vous faire partir au nom de Jésus et va dans le lait des enfers. Il n'y en a pas de relation entre moi et vous, au nom de Jésus. Je ne supplie, appartient, le sang vient de mon père et ma mère. Mon sang, c'est appartient de Jésus. Mon sang, c'est le sang de Jésus qui coule dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps. Va dans le lait des enfers au nom de Jésus. Ne me contrôle pas de ma vie. Au nom de Jésus. Que les faits dévorants, vous détruisent, vous brûlent, vous détruisent. Au nom de Jésus. Aujourd'hui c'est séparé. Tous les démons de contrôle, je les fais tomber par terre. Par les faits dévorants, va dans le lait des enfers. Je n'ai pas vous appartient, je suis appartient de Jésus-Christ. Au nom de Jésus, que son nom soit élevé, que son nom soit puissant. Au nom de Jésus, Christ vient de Nazareth. Alléluia, alléluia. Je les détruise, je l'annule, je les détruise. Je les sépare avec vous au nom de Jésus. Kariaba, Shelaba, Kerababa, tous ceux qui réclament mon nom, tous ceux qui ont réclamé mon nom, Jésus, aujourd'hui, c'est toi qui vas naître, Seigneur Jésus. Et les vous détruisent, je les vous détruise au nom de Jésus, au nom de Jésus. Je n'ai pas vous appartient. Alléluia. Je n'ai pas appartient de mes parents. Je suis appartient de Jésus-Christ. Mon Père, c'est Jésus-Christ. Et va dans les lèvres des affaires. Sors dans mon âme. Sors dans mon esprit. Sors dans mon corps. Au nom de Jésus. Alléluia. Prions, nous t'élèvons, prions. Jésus-Christ nous délivre. Prions, nous t'élèvons, prions.
Jésus, nous t'élèvons plus haut. Plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut. Plus haut, nous t'élèvons plus haut. Jésus, nous t'élèvons plus haut. Nous t'élèvons ton nom, Seigneur. Nous t'élèvons ton nom, Papa. Alléluia. Amizao fotoana zao tsika mbola androka ny asan'ny maizina trany. Amen. Mino sahatsika efa mandresy sahatsika miaraka amin'ny Jesosy. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. Amizao fotoana zao tsika ndoka ny fanahy fahafatesana. Ny fanahy fahafatesana na miankona atsika, na mivatatsika ho doratsika amin'ny rano Jesosy. Doratsika amin'ny afo ny fanahy masina. Ny fanahy fahafatesana rehetra tsy manan-kery amintsika. Ny serikay omanin'izy ireo. Zay rehetra omanin'izy ireo mifenatsika. Ny omanin'ny taratasy, omanin'ny serikay, omanin'ny vatapaty zany rehetra zany ravatsika amin'ny afo ny fanahy masina. Tsy manan-kery amintsika. Tsy manan-kery miankona atsika. Halleluja. Aza manaiky hoe ho faty raha tsy amin'ny andro zay nalany Jesosy atsika ty, satria misy ihany koa ny fahafatesana tsy avy amin'ny Jesosy. Ny programan'izy ireo manao accident. Ny programan'izy ireo mandefa ny aretina. Kariaba shekariaba. Yaraba shekariaba baba sharararararara. Tous les esprits des morts, tous les esprits des maladies, au nom de Jésus, au nom de Jésus, les noms de Jésus seulement vous tombent. Le nom de Jésus, que les cercueils ouverts au nom de Jésus, que les cercueils l'écrasent. Alléluia. Par le nom de Jésus. Par le nom de Jésus. Car il est ressuscité. Il est ressuscité. Alléluia. Islenandes le fafatesana. Kan fanainy fafatesana rehetra. De miondroka eo anatrehany. Ny fanahy fahafatesana rehetra rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Izy lay velona, nitsangana velona. Fanahy fahafatesana tsisy heriny eo amin'ny fiainako, amin'ny ankohonako. Rava ny asanareo rehetra. Ny vatapaty rehetra omaninareo. Rava ny anaran'i Jesosy rery antonona. De rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny serikay. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Je l'écrase. Je l'écrase. Je l'écrase les cercailles. Je les stekariabashikaraba. Je l'écrase. Je l'écrase par les marteaux du Saint-Esprit. Lâche mon âme. Lâche ma vie au nom de Jésus. Va dans les lieux des enfers. Va dans les lieux des abîmes. Au nom de Jésus, je les chasse. Je les chasse. Je les chasse. Tous les esprits des morts. Tous les esprits des morts. Je les chasse. Je les chasse. Je les chasse. Tous les esprits des morts. Sors. Sors au nom de Jésus. Sors au nom de Jésus. Sors. Tous les esprits des morts. Sors dans mon âme, dans mon esprit, dans mon corps. Sors dans ma vie, sors dans ma famille, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, lâche ma famille, au nom de Jésus. Tous les esprits de blocage, tous les esprits de blocage, tous les esprits de maladie, au nom de Jésus. Lâche ma vie, lâche mon âme, lâche mon esprit, lâche ma famille. Sors au nom de Jésus, sors au nom de Jésus, sors au nom de Jésus. Que les feux de Saint-Esprit les sachent, les feux de Saint-Esprit les sachent, les feux de Saint-Esprit les sachent, dans les lieux des abîmes, dans les lieux des enfers, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Amizao fotoana zao tsika androka ny fanahy ratsy rehetra
izay tafiditra any amin'ny fiangonana satria tsika no fiangonana Jesosy Kristy tompontsika. Tsy ny tenantsika ihany no haintsika, efa niady ho an'ny tenantsika tsika teo fiangonana ihany koa haintsika. Haintsika koa ny fiangonana eo amin'ny Jesosy. Mba Jesosy mihitsy hiditra atsehatra aniraka ny anjeliny hiaro ny fiangonana satria be dia be tsika kristianina, be dia be tsika zanak'Andriamanitra. Haleluya. Ka tafiditra any amin'ny fiangonana amin'ny trano ny esprit fijangajangana, ny adiady, ny fialonana, ny resadresaka, fosafosa, zany rehetra zany avy amin'ny fanahy ny zaza vavindrano, avy amin'ny fanahy ny Jezabel, esprit de diable, esprit de dragon, zany rehetra zany horatsika, hofanatsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompovenina avy Nazareta. Koraba shekaraba baba sheraba. Les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit dans l'église de Dieu tout-puissant au nom de Jésus, que les feux détruisent tous les esprits de sirènes des eaux, tous les esprits de Jézabel, tous les esprits de colère, tous les esprits viennent de l'enfer au nom de Jésus. Je les chasse au nom de Jésus. Sors dans l'église, sors dans le corps de Christ, sors au nom de Jésus. Lâche les enfants de Dieu, lâche au nom puissant de Jésus. Que les feux vous détruisent, que les feux vous chassent, que les feux de Saint-Esprit. Alléluia, alléluia, alléluia. Que les feux vous brûlent, que les feux vous brûlent. Lâche l'église au nom puissant de Jésus. Tous les feux des dragons, tous les esprits des dragons, les esprits des serpents, que les feux vous brûlent, les feux vous brûlent, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit. Alléluia. Korabababa. Androka tsika mifanahy sorcellerie satria tafiditra any amin'ny fiangonana mifanahy sorcellerie, ny fanahy famisaviana izay mampiditra toetra ratsy ao amin'ny kristianina. Zany fanahy sorcellerie. Tsy voatery anao poizina ihany izy amin'ny sakafo, fa na resaka mapiady, resaka toetra fatezezany zany avy amin'ny famisaviana zany. Esprit ny sorcellerie. Roatsika amin'ny anaran'i Jesosy, fanatsika amin'ny anaran'i Jesosy satria tsy manahery sy fahefana amin'ny alalan'ilay rano Jesosy Kristy tompovenina avy Nazareta. Karaba shekarababa. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus partout dans l'église de tout le Dieu tout-puissant. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, j'aspèse le sang, j'aspèse le sang, j'aspèse le sang, le sang de Jésus, qui les chasse tous les sorciers, que leur tête tombe, que leur tête tombe, par le sang de l'agneau, par le sang de Jésus, qui paralyse sur les lits, qu'il paralyse sur les lits maintenant, tous les avoutements, le sang de Jésus, les paralyse. Tous les caractères qu'ils ils les ont envoyés dans l'église au nom de Jésus. Tous les mauvais caractères qu'ils ont envoyés, qu'il y a le sang de l'agneau, qu'il les fasse, le sang de Jésus, qu'il les fasse dans l'église, dans le corps de Christ, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Vous n'avez pas le pouvoir, au nom de Jésus. Vous tombez un par un au nom de Jésus. Et vos têtes que les chiens vous l'arrachent au nom puissant de Jésus. Les faits, les sangs, j'envoie vous paralyse maintenant. Parce que maintenant vous travaillez, à cette heure-ci vous travaillez, que les faits vous paralysent, les sangs vous paralysent, que vous ne pouvez pas bouger dans les lits maintenant. Au nom de Jésus, les sangs j'envoie les sangs de l'agneau. Au nom de Jésus, sors dans l'église. Tous les voutements, toutes les paroles, toutes les malédictions, je l'annule. Au nom de Jésus, lâche les âmes au nom de Jésus. Alléluia. Amizao zao tsika. Ny olona rehetra zay nesorina izy ireo. Satria izy ireo dia midimiditra am-piangonana izy ireo mivavaka ihany koa. Zany daholo ny fanahy ny mpamosavy. Mody miasa tena mahery be izy ireo miasa ao am-piangonana. Manao ny asan'ny tompo. Nefa ny tanjona izy ireo handroaka olona ao amin'ny fiangonana.
atonga ny fiangonana tsisy olona hiditra, atonga ny fiangonana tsisy tonga hivavaka, nefa ho tonga ny misy ihany koa velan'izy ireo hivavaka, kanefa tonga justa présence du corps, tonga justa hoe andeha fotsiny fa tsisy fifandraisana amin'Andriamanitra intsony. Zany daholo ny tanjona ny mpamosavy. Haleluya. Ka ho roatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Haleluya. Ho récupérentsika izay rehetra fanany entin'izy ireo nivoaka, ny olona rehetra izay nentin'izy ireo nivoaka amin'ny fiangonana. Karaba shikaria baba baba kora baba shera ra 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 oria basekaria baba. Les âmes qu'ils ont fait sortir ici l'église, dans l'église, papa, je les récupère. Récupère Saint-Esprit. Récupère Saint-Esprit. Saint-Esprit, récupère. Récupère Saint-Esprit. Hallelujah. Ni fanay ratsy rehetra, ni fanay rehetra, ni fanay ratsy izay mitondra ny olona mivoaka ny fiangonana, miala amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Jesosy malalo, ianao hiditra tsetra, amerina an'izy ireo indray. Amerina izy ireo indray ao ambalanao. Amerina izy ireo indray ambalanao. Ka ny asan'ny maizina, ny asan'ny mpamosavy rehetra, ravana amin'ny ranao, ravana amin'ny afinao, tranakely, tranapahefana, ary ny esprit, ny sorcellerie izay ao mpiangonana rehetra, misandoka miasa amin'ny fiangonanao, misandoka manao mafana fo miasa anao amin'ny fiangonana, rava ny afin'ny fanay masina amin'izao fotoana izao, handravarava ny asany rehetra, izay rehetra omany rehetra, programa rehetra, ny teny rehetra loaka ny vavany izay mandroaka ny olona amin'ny fiangonana, dia izy no manjaka amin'ny fiangonana. Ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Ravana ny fanay sandoka rehetra, ravana ny fanay mandainga rehetra. Keraba shekaria baba, rava amin'ny rano Jesosy, rava amin'ny rano Jesosy, rava amin'ny rano Jesosy. Fanay lenga, fanay Lucifera, fanay pandainga amin'ny anaran'i Jesosy nandavaky ny elo. Karaba baba, koriaba sikaria baba, koriaba sikaria baba. Hallelujah. Et digne de louange. Merci Seigneur. Oh, ton nom c'est glorifié Seigneur. Oh, ny anaranao dia anarana mahery Jesosy. Ny anarana mampandresana mandrakariva ny anaranao. Koria bashe ra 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 ra. Koria baba baba she ra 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 ra. Hallelujah. Hallelujah. Amin'izao fotoana izao tsika androaka ny devoly rehetra izay manjaka amin'ny firenentsika, satria misy ny devoly manjaka amin'ny firenena. Mandeha izy ireo par quartier, mandeha par province, ny contrôle na ny fiainatsika par fianakaviana, hatrany amin'ny fianakaviana misy ny devoly micontrôle par quartier, par province, par pays, misy démon micontrôle daholo reo manjaka. Ka ho raisitsika ny fahefana ny sabatra mahery Jesosy Kristy eto venina Nazareta. Da raba shekaraba, karaba shekaria baba sharararara. Oh baba, Saint-Esprit, que ton feu maintenant, que ton feu descende dans mon pays, que ton feu descende dans mon pays. Saint-Esprit de Dieu Tout-Puissant, l'Esprit de Dieu Tout-Puissant, que tous les démons de contrôle, tous les démons qui contrôlent par province, par quartier, au nom de Jésus, que les feux de Saint-Esprit les paralysent, les détruisent. Haraba shekaria baba, ni devoly rehetra manjaka ao firenena izay mampiasa fanafody, izay mampiasa ny sampy, izay misandoka ao firenena ravana amin'ny herin'i Jesosy Kristy eto venina Nazareta. Ny afinao mandoro Jesosy, ny afinao mandrava Jesosy, mandravarava ny asan'ny maizina rehetra ao Madagasikara, mandravarava ny asan'ny maizina rehetra ao Madagasikara, rava ny asan'ny maizina rehetra, ny sampy rehetra tsanganareo, ny sampy ny ody rehetra ampiasainareo, rava mamitaka ny malagasy, mamitaka ny tanora,
Se mpesa fana food. Se mpesa fana food lá. Se mpesa fana food na carena. Rava. Santka. Pamita kanaro. Rava onfirinena. Rava nyasanaro. Nyafu mantura. Nyafu mandava. Mandava rava naro. Mandruda naro. Manipe naro andava knero. Demande contrôle la reta. Oh, un pays Madagascar. Au nom de Jésus. Que les feux dévorants vous détruisent. Kariaba se kariababa. Tous les idoles. Ni fan po temperature tsanganaro. Ni fan po temperature tsanganaro Madagascar. Rava mnenara Jesus Christ tombe na Nazareth. Takaraba se kariababa. Koreaba se garoda na mnenarantos. Aroda na mnenarantos. Aroda na sampreta. Aroda na nudreta. Aroda na mnarantos. Rava mnarantos. Rava mnarantos. Nyafun fanemasa. Mandur nudreta. Mandur nudreta. Kariaba se kariaba. Korababa par province. Qu'elle est faite de volant maintenant. Elle est faite de volant. Elle est faite de volant. Kariaba se kariaba. Koraba shekariaba, koraba shekariaba, koyaba shirarara. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci Seigneur, merci Saint-Esprit. Alléluia. Merci Saint-Esprit. Sota fanai masno, sota vama pandese na ino, sota vama payere na ino. Sotra fana pandresa na ino tamtiandondwani ity. Mankasitraka anao zay. Halleluja. Halleluja. Terahintsika amin'ny Tompo. Terao Jesosy. Ankalazao Jesosy. Nampandresy anao tamin'ity androandroany ity. Nanome hery anao izy ahafahanao mivavaka. Nanome hery anao izy ahafahanao niantso azy. Ka tonga izy namonjy atsika. Tonga izy niady tsika. Misaotra Jesosy. Saotra Jesosy eo fa niaraka aminay ianao. Saotra Jesosy eo nampandresy anay ianao. Ary mbola hampandresy anay foana ianao Jesosy manoloana ny fahavalonay. Jesosy eo. Saotra anao zay. Oh, nous t'adorons ton nom, Papa. Nous t'adorons ton nom, Yahweh. Tu es grand, tu es puissant, tu es vivant. Tu es grand, Papa. Tu es grand, Jésus. Qui est comme toi, Papa? Qui est comme toi, Jésus? Il n'y en a pas personne comme toi. Il n'y en a pas Dieu comme toi. Tu es Dieu puissant. Tu es Dieu puissant, Jésus. Kariaba, Shekariaba. Jésus. Terau Jesus, terau is, alléluia. Jésus, maman se lève à toi, Jésus. Jésus, devant toi je me prosterne. Jésus, maman se lève à toi. Asandra ton âme tananao, asandra ton âme tananao, mirawazi anao, derao is fanandresa anao, derao fananafaka anao Jesus amin'ny androandroany ty, derao Jesus, Jésus, tu es élevé, mes mains se lèvent vers toi Jésus, mes mains se lèvent vers toi Yahweh, Koriaba, Shekariaba, Jésus, merci, merci Papa, merci Seigneur, tu étais là avec nous, Kariaba, Shekariaba. Merci Seigneur. Mes mains se lèvent vers toi, Yahweh. Mes mains se lèvent vers toi. Oh, tu fais partir nos ennemis. Asandra Jesus, asandra Trizi, Nandruda nan favaltika, Nandravan favaltika, Nandorn favaltikis. Terau Jesus, Yariabo, Shekariaba. Jésus, devant toi je me prosterne. Jésus, merci. Merci Papa. Merci Yahweh, merci. À la bouche. Que serais-je sans toi?
lever nos mains pour te dire Alléluia. que nous sommes Je suis rien sans toi, Jésus. Je suis rien sans toi, Papa. Alléluia. Alors ce matin, avec reconnaissance, un cœur humble, nous venons vers toi, notre Père et notre Dieu, pour te dire que nous ne sommes rien sans toi. Que serais-je sans toi? Viens de toi. Que serais-je sans toi? Seigneur, que je ne suis rien sans toi, Seigneur. Que serais-je sans toi, Jésus? Cette église n'est rien sans toi. Oh Jésus, je suis bien sans toi. Oh, ya la pandémie n'est non c'est sojo. La pandémie fava n'est non c'est sojo. Maman se lève à toi. Merci Jésus, maman se lève à toi. Maman se lève à toi. Yahweh, maman se lève à toi. Merci papa. Merci papa. Merci Jésus. Merci papa. Maman se lève à toi. Jésus, devant toi je me prosterne. Jésus, oh, il rend des sauces de là ici. Oh Jésus, mes mains se lèvent à toi, papa. Jésus, devant toi je me prosterne. Une façon pour te dire que nous ne sommes véritablement Alléluia. rien sans toi. Et bien C'est sans devant toi, toi que nous Seigneur. nous prosternons, Père. Nous prosternons devant toi, papa. Pour te dire merci, Seigneur. Pour te dire merci, papa, sur tout ce que tu as fait. Merci, Yahweh. Merci, Seigneur. Merci, papa. Personne de plus grand et personne de plus fort comme toi. Merci pour ta miséricorde. Manifestée encore ce matin dans nos vies. Seigneur, de là où nous étions, tu nous as pris, tu nous as ramenés ici en Seigneur. Pour Alléluia. avec ce peuple réuni dans ta présence. Que Alléluia. nous célébrons, mais non Oh, seulement que là-bas. nous célébrons. Oh, Yahweh, merci, Seigneur. Merci, Seigneur. Merci pour ce que tu as fait dans ma vie. Pour ta présence. Merci, papa. Merci. Parce que nous reconnaissons que nous ne pouvons rien sans toi. Au-delà des circonstances et des situations, Seigneur, tout ce que nous sommes, Merci Seigneur, merci papa, merci Seigneur, merci papa, merci Jésus. Jésus, merci, Jésus, merci, Jésus, merci. Oh, il y a moi, je suis là, Jésus, maman se lève à toi. Jésus, devant toi je me prosterne. Jésus, maman se lève à toi. Jésus, devant toi je me prosterne. Jésus, merci papa. Et devant toi, nous venons humblement te célébrer, te glorifier, t'acclamer ce matin. So Te dire that comme une is fois tu es bon, so comme une fois that tu es is fort. Christiana. Nos cœurs se Merci, merci, merci Jésus. et avec nos mains, nous voulons Merci car il n'y en a pas comme toi Seigneur Jésus. Jésus, merci pour Jésus, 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 merci, alléluia. Quelqu'un est en train de monter à Dieu. Les Jésus, acclamations parce qu'il est celui Jésus, maman se lève à toi.
sur son trône. Jésus, nous te lève ton nom, papa. Oh, je lève ma main vers toi, Yahweh. Jésus, oh, tous genoux fléchis devant toi, papa. Jésus, Jésus, Amen, amen. Alohan'ny mananantsika fotoana dia angataka antsika Jesosy handroso amin'ny fiainantsika. Raha ianao mbola tsy nandrainy Jesosy amin'ny fiainanao, mandraisan'i Jesosy ianao satria izao ny fotoana. Raha efa nandrainy Jesosy ianao, dia manavao ny fanoloran-tena antsika sady mampandroso an Jesosy amin'ny fiainantsika. Ampandrosoy Jesosy anjaka tanteraka amin'ny fiainanao. Tena izy no hiditra amin'ny fiainanao, hiditra amin'ny fiainantsika, anjaka amin'ny fiainantsika. Ka tsy tsika intsony no velona, fa Kristy no velona. Izany hoe tsy tsika mihitsy no velona zany. Tsy tsika intsony mitondra ny fiainantsika io, fa Jesosy efa nandray azy tsika. Fa rehetra tsika mbola tsy nandray dia mila manolo tena tena manolotra ny fiainantsika rehetra ho azy manokana. Alléluia. Avy Jesosy mandroso, Jesosy mandroso, Jesosy mandroso, mandroso aty anatinay. Jesosy avy Tompo, avy Jesosy, avy Jesosy, mandroso Jesosy aty anatinay. Mandroso, mandroso Jesosy aty anatinay. Mampandroso anao zay Jesosy. Ho labanao ny fonay, ho labanao ny fiainanay, anjakanao zay Jesosy. Raha misy ny mbola tsy nandray anao ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainany, dia kasio izy amin'izao fotoana izao. Kasio Jesosy hanolo tena ho anao, kasio Jesosy ho tonga zanakao, ka hanolotra ny fiainany rehetra ho anao izy Jesosy. Anaiky anao mifony amin'ny olona amin'ny momba azy rehetra. Jesosy, izay koa ankehitriny dia manavao ny fanoloran-tenanay eto anatrehanao, anjakanao tanteraka. Avy Jesosy, manjaka Jesosy. Jesosy anjakao izao. Anjakao zay Jesosy, anjakao zay Jesosy. Avy Jesosy manjaka, avy Jesosy manjaka. Avy Jesosy anjakao metonza, anjaka Jesosy amin'izao fotoana izao, anjakao ny fona evangely amin'izao fotoana izao. Jesosy mampandroso anao ato anatiko, mampandroso anao ato anatiko Jesosy. Adio any amaty karovasarany. Mampandroso anao Jesosy, mampandroso anao Jesosy anatin'ny foko, mampandroso anao fisainako, mampandroso anao amin'ny fiainako rehetra momba rehetra. Mandroso Jesosy, mandroso amin'izao tokantrano, mandroso Jesosy, mandroso Jesosy, mandroso Jesosy, mandroso amin'ny fiainako rehetra. Avy Jesosy, mandroso Jesosy, mandroso dado, mandroso Jesosy, mandroso dado, mandroso Jesosy, mandroso Jesosy amin'ny fiainanay. Anjakao ny fiainanay Jesosy, ka tsy izay intsony velona, tsy izay intsony hitarika ny fiainana. Jesosy, avy Jesosy, avy Jesosy. Anjaka dado amin'ny fiainanay, anjakao Jesosy ny fiainanay. Yes, Seigneur Jésus, yes Papa, rende ma vie,
Reda Bodam, Reda Bodesprit, Atacao Jesus, Atacao de Fogo, Atacao de Fissarago, Atacao Federetago, Atacao Jesus, Atacao de Fissarago, Oria Bastiara, Washgabare, Tabarago, Atacao Jesus, Isucatoro de Fogo, Jesus in Tirana, Panaika Jesus Muerto, Anaika Jesus Bessaino, Panaiko Viracao, Avi Jesus, Atacado, Atacao is Atacao de Pulo, Atacao de Pulo, Atacao de Jesus, Atacao de Jesus, que toca de viada, que toca de viada, que todos os santifica, que todos os santifica, viade de baba, viade de damoram, damor esprit, damor cor, viade de baba, que toca de viada, que toca de viada, de ma tête à mes pieds, de ma tête à mes pieds, viade de Yahweh, viade de Yahweh, reste à mon âme, reste à mon esprit, que je le supplie, vis pour moi-même, mais pour toi, Seigneur Jésus, Pierre papa, Atacao Jesus, Atacao de fogo, a vida Jesus, fatiza tudo vela, Senhor Jesus vela, atualado, a vida Jesus, Atacao Jesus, Atacado, Atacado, Atacao de fogo, Atacao de viscera, Atacao veterano, Atacao a Jesus, a vacina Jesus, Amasine fogo, Amasine viscera, Amasine Jesus, Usaraco, Anuguano, Araibasino, Majacatiaratco, Majacatiaratco, Aviva Jaca, Majacadado, Majaca Jesus, Ajacawa, Ajacawa Jesus, Anawa Jesus, Anawa Jesus. Anawa Jesus, tu revela tudo, for what one natural, Atacao Jesus, Uiracao, Aronia Sarao, Arositino, Arao Farero, Avi Jesus, Majacadado, Ataca Jesus, Atacawa, Rucarim, Locatore Faradi, Yago, Yarabos, Caraba, Oriaba, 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 yeah, Baba, Yarere, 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 get to God of Yada, get to God of Yada, get to God of Yada, Yarere, Yarere, Baba, Atakawa Jesus, Madam Gizotaka, Yario Shararararararara, Ora Rarararararara, Atakawa Jesus, Atakawa Jesus, Atakawa Jesus, Yarere, Baba, Yarere, Baba, Yarere, Baba, get to God of Yada, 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 dans cette terre, si sur terre. Yes, Seigneur Jésus, Yarere Baba, Yarere Baba, Yarere Baba, Yarere Baba, get to God of Yada, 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 get to also sanctifié, get to also sanctifié, Yarere Yahweh, Yarere Baba, get to God of Yada, Yaryaba Sekariaba, Oriaba Shekariaba, Yeraba Sekariba Sekaribarara, Atacao Jesus. Atacao de fogo, Atacao de viscera, Atacao de souza, Atacao dado, Atacao de ferro, Atacao de wab, a vida de souza, Atacao de souza, Atacao dado, Atacao de souza, Atacao dado, Atacao, Atacao, Ituero, Frebazo, Ituera todas, Yascoriaba, Oriaba Baba, Atacao de souza, Atacao dado. Atacao Jesus, Parorifera Coreta, Arorifera Coreta, Aroriwab Coreta, Adawa Jesus, Avi Jesus, Atacao Dado, Atacao de Fera Coreta, Maria Urcoscanare, Atacao Jesus, Arorifera, Aroriwab, Adawa Jesus, Yara Shagari, Yara, Atacao Dado. Atacao Jesus. She had to be fed up, Father.
Ekitsina izay tondrana mba manaiky ny fitondrana manaiky ny fitondrana o Dada avy Jesosy matsaka Hallelujah. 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 So Jesus. Hallelujah. So Jesus. Amen, amen, amen. Azo fotoazaontsika amarana ny fotoana izao ohatry tompo lehibe tsika ananjaka amintsika izy ro ibaiko ny fiainantsika manomboka zao dia isaotra tompo lehibe tsika fantaterahany fotoana teto azo ny programa fatsika dia manatanteraka fotsiny fa izy mandamina ny rehetrarehetra ka isaotra ny Jesosy lehibe tsika ny fanatrehany natanteraka ny asany rehetra teto dia apetratsika aminy ihany koa ny programa rehetra izay mbola ataony izy no andamina ny amin'ny vavaka ny amin'ny fitsoavolombelona ny amin'izay rehetra mbola atao apetraka amin'ny tompo. Amen. Vavaka tsika. Andriamanitra tompo rainay tsara indrindra any an-danitra ianao miaino anay mijery anay lehibe tokoa ianao koa indreto izay Jesosy misaotra anao amin'izay rehetra nataonao tamin'ity androandroany ity. Misaotra fa niaraka aminay foana ianao tamin'ny fiandohana ka hatramin'ny fifarany zao. Jesosy midera anao izay mankalaza anao. Misaotra anao eram-poeran-tsaina ny natosany ny asa rehetra izay natao teto. Ny amin'ny fizarana rehetra na dia teo ary ny connexion ny olana sy ny sisa dia nidratsetra anao tompo. Eto koa dia mbola mametraka ny programa atao Jesosy. Saotra Jesosy. Sitraka anao izay tompo ny fanatrehanao sy ny fiarovanao. Saotra Jesosy. Halleluja. Amen. Amen. Dia saorantsika ny tompo izay dia mirary ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompo ho antsika tsirairay avy. Raha mbola misy ny maniatory dia ny tompo hiaro antsika amin'ny rany. Raha misy efa tsy atory zany dia mirary ny tontolo andro ho antsika tsirairay avy satria efa maraina antsika zao. Ny asa miandry antsika rehetra dia isaorantsika ny tompo sady hanomezantsika voninahitra azy. Amen. Hallelujah.